הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. ברוך הבא, ברוך הבא. Burning is the problem. At Burn. I enter the holy of holies. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Isaorantsika ny Tompo tratran'ity faran'ny fifadian-kanina. Izany hoe efa tapitra moa izany fifadian-kanina antsika. Mamarana azy tsika androany dia isaorantsika ny Tompo lehibe ao anatin'izay nanomezany hery antsika, tanjaka antsika, nanomezany fahafahana ho antsika. Haleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika. Voalohany indrindra tsika dia hanandratra Azy. Voalohany indrindra tsika dia hisaotra Azy amin'izany fanomezany fahafahana havitantsika an'izany fifadian-kanina izany. Haleloia. Hanandratra Azy tsika. Hanome voninahitra Azy tsika. Ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay Tompon'ny tompo, ilay be voninahitra. Ilay ho avy amin'ny voninahitra hanandratra azy tsika. Haleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra. Misaotra Anao lehibe indrindra izay. Misaotra mankalaza Anao, misaotra manome voninahitra Anao. Misaotra Jesosy ô. Fa Tompo Mpanjaka Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao, tsisy azo oharina aminao ary tsisy tahaka Anao. Andriamanitra be famindrampo, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Rainay, Andriamanitra Mpanjaka, Andriamanitra lehibe. Tompo Ianao, be voninahitra Ianao, tsy miova Ianao omaly sy anio mandrakizay. Ny anaranao no ankalazaina, ny anaranao no indraindraina, ny anaranao no omem-boninahitra, ka isaorana ny anaranao lehibe indrindra izany. Misaotra Tompo fa mahery Ianao, misaotra Jesosy amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Isaoranay ny anaranao mandrakariva. Isaorana Ianao mandrakariva satria lehibe Ianao Tompo Ianao. Jesosy ô, ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay, ny fitantananao, ny fiarovanao. Isaorana Ianao izany, ny programanao rehetra isaorana Ianao izany. Jesosy ô, manandratra Anao foana izay. Manandratra Anao foana izay raha mbola velon'aina. Hanandratra Anao foana izay n'aiza n'aiza satria Ianao no Tomponay. Ianao no Mpanjakanay. Ianao no Lehibenay. Ianao no Indraindrainay. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny ataonao amin'ny fiainanay. Ny fiarovanao, ny fitantananao. Mankasitraka anao izay Jesosy ô. Mankasitraka anao izay Jesosy ô. Midera anao izay Jesosy ô. Manome voninahitra anao izay Jesosy ô. Haleloia. Misandrata, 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 misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata ianao Tompo Mpanjaka be voninahitra. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Anao Jesosy ô. Mankasitraka Anao Jesosy ô. Fa lehibe Ianao, Tompo Ianao, Mpanjaka Ianao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra izao rehetra izao. Andohalian'ny lohalika rehetra. Andriamanitra Fanahy, ka izay mivavaka aminao Izy Ianao dia mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana, ka manandratra anao foana Izy. Haleloia, haleloia, misaotra Jesosy. Misandrata Ianao Jesosy. Misandrata Ianao any amin'ny avo indrindra. Misandrata Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Misandrata Ianao ilay any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Haleloia. Mahery Ianao, be voninahitra Ianao. Mahery indraindrainay Ianao. Omenay voninahitra ny anaranao. Haleloia. Indraindrainay ny anaranao Tompo. Indraindrainay ny anaranao re mahery. Haleloia. Hiditra amin'ny fibebahana antsika hifona, hanantona an'i Jesosy tsika mifona. Fona amin'i Jesosy ianao izay rehetra nataonao tamin'ity andro androany ity. Na zana ianao a. Samy manantona an'i Jesosy tsika mifona amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapony a. Haleloia. Jesosy malala ô. Manantona anao izay Jesosy ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy malala ô. Manantona anao mibebaka mandohalika eto anoloan'ny seza fiandriananao Dada malala ô. Mifona Jesosy ô, satria mpanota tsy mendrika. Mifona Jesosy ô, satria maro ny zavatra vitako Jesosy tsy mifanaraka amin'ny sitraponao tamin'ity andro androany ity. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny fisainako Jesosy ô, ny fisainana maloto rehetra, ny fisainana tsy avy aminao rehetra, ibebako eto anatrehanao. Anatrehanao, ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny fisaina rehetra alefan'i satana, nitondra Jesosy ô, fihevitra rehetra tsy avy aminao, efa bebako eto anatrehanao Jesosy ô, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny lelako, ny amin'ny teny rehetra noteneniko Jesosy ô, tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao. Jesosy ô, mifona Jesosy ô, tamin'ny teny tsy voahevitra rehetra, ny teny Jesosy mavesatra rehetra, teny nanafintohina ny hafa, ibebahako eto, ifonako eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny heloko Jesosy malala ô, mpanota tsy mendrika Jesosy ô, mpanota miovaova Jesosy ô, olombelona Jesosy ô, ka manantona Anao, mibebaka, mifona Jesosy malala ô. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny foko Jesosy ô, izay mora misandraotra, mora tafintohina, amboary foana Jesosy ô, diovy ny foko Jesosy ô, hadio eo anatrehanao, amboary ny foko Jesosy ô, mba ho fo madio, mora anarina, mora tenenina, aoka Ianao Jesosy hanamboatra an'ity foko ity Jesosy malala ô, manoloana Anao, manoloana ny anjelinao, manoloana ny seza fiandriananao, amboary ny foko Jesosy ô, tia Jesosy ô, mifona mibebaka, havaozy foana ny foko Jesosy ô, diovy foana ny foko Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny sofiko, raha naloto nandre teny, teny tsy avy aminao, teny nanafintohina, Jesosy ô, ibebako eto anatrehanao, diovy ny sofiko Jesosy ô, diovy Jesosy ô, diovy aho Jesosy ô, diovy ny tanako Jesosy ô, diovy Jesosy ny tongotro, diovy Jesosy ny tenako manontolo, satria Jesosy ô tempolinao, za Jesosy ô tempolinao. Amboaro aho Jesosy ô, tefeo aho Jesosy ô, esory Jesosy ny fahatezerana, esory ny fankahalana, esory ny fiatsarambelatsihy, meo fo madio mandrakariva aho Jesosy ô, amboaro aho Jesosy ô, amboaro fa tsy mahavita tena Jesosy ô, Ianao mahay manamboatra ahy Dada ô, Ianao mahay manamboatra, mahalala ny amiko rehetra Ianao Jesosy ô, fantatrao ny toe poko, fantatrao ny momba ahy, fantatrao ny fisainako, fantatrao Jesosy malala ô, ka manantona Anao Jesosy ô, amboaro Jesosy ô, amboaro Jesosy ô, tefeo aho Jesosy ô, henoy Jesosy ô, ny vavaka sandratro any Aminao, ny fibebahana hoentinay Jesosy ô amin'izao maraina izao, Jesosy ô, mba hiakatra any Aminao Dada ô, hiakatra any Aminao Jesosy. Henoy ny fifonako Jesosy. Henoy ny fifonako Jesosy. Henoy ny fibebahako Jesosy malala. Manantona Anao Jesosy. Manantona Anao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Hifona ihany koa Jesosy ô ny ankohonanay, ny zanakay, ny ray aman-dreninay, ny ray tampo aminay Jesosy ô. Hibebahana eto anatrehanao. Izay rehetra vitan'izy ireo tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona Jesosy amin'ny zanako. Ny hadalana vitany rehetra. Ny amin'izay rehetra nataony Jesosy ô. Na aiza na aiza na eo amin'ny mpiara-monina amin'ireo ray mpirahavavy aminy Jesosy ô. Tompo ô, ivonako eto anatrehanao. Ny amin'izay rehetra nataony laingalainga, fitapitaka, miaraka amin'ny namana, tsy fanao sitraponao. Jesosy ô, fona Jesosy ô. Fona ho an'ny ray tam-po amiko, fona ho an'ny ray aman-dreniko. Fona Jesosy ô, mamindrà fo. Jesosy malala ô. Anao Jesosy ny ankohonako. Jesosy ny ankohonako dia hanompo Anao Jesosy ô. Ka entiko eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy ô. Ho an'ireo fiangonanao Jesosy ô. Mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô. Mifonana eto anatrehanao. Izay rehetra mbola tsy mitoetra araka ny sitraponao, tsy mitoetra araka ny fahamarinanao. Ao ihany koa Jesosy ô, mbola lavitra Anao. Ao ny mangatsiaka ara-panahy. Ao Jesosy ô, ny mbola varimbariana amin'izao fiainana izao. Entina anatrehanao, ibebahana eto anatrehanao, satria Ianao no lohan'ny fiangonana Jesosy ô. Mifona ihany koa ny kristiana rehetra Jesosy ô. Kristianana manana olana, manana problème ao anatin'ny fahasahiranana, ao anatin'ny adin-tsaina, Jesosy ô, mibebaka Jesosy ô, ao anatin'ny problème tokantrano, Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mifona ho an'izy ireny, alamino Jesosy ô, midira an-tsehatra Ianao Jesosy malala ô, midira an-tsehatra Ianao Jesosy ô, ho an'ny kristiana, ho an'ireo zanakao Jesosy malala ô, mbola lavitra Anao. Mbola varimbariana, mbola variana amin'izao fiainana izao. Mbola Jesosy mampifangaro anao amin'izao tontolo izao. Mibebaka Jesosy, mibebaka eto anatrehanao. Ankehitriny koa izay Jesosy dia mifona manokana ho an'i Madagasikara Jesosy. Fona ho an'ny firenenay Jesosy ô. Fona ho an'ny firenena malagasy rehetra. Fona Jesosy ho an'ny malagasy rehetra. Fona ho an'ny président de la république. Mifona Jesosy ô ho an'ny mpitondra firenena rehetra. Mifona Jesosy ô mpitondra firenena ao amin'ny firenenay. Mifona ho an'ny gouvernemanta. Mifona mpitandro filaminana. Mifona Jesosy ô ho an'ireo mpiasam-panjakana. Mifona Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, hibebahako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao ny kolikoly, ny tsy fahamarinana manjaka ao amin'ny firenenay Jesosy malala ô, ny adiady politika, ny ady voninahitra, miady place, hifonako eto anatrehanao ny occultisme rehetra, ny franc-maçonnerie rehetra izay manjaka ao amin'ny firenenay, amin'ny fanompoan-tsampy, amin'ny fanompoana ny razana, mifona eto anatrehanao, satria ny firenena malagasy dia manompo ny razana hoy Ianao, ka hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao, mifona Jesosy, mamindrà fo Jesosy, fona Jesosy, fona Jesosy ho an'ny province Amin'ny vilin'i Tananarivo, kapitalinay Jesosy Efonany eto anatrehanao, ny any Tamatave, ny any Majunga, ny any Toliara, ny any ny any Fianarantsoa, ny any Antsirabe, ny fonana eto anatrehanao, bebana eto anatrehanao, ny any Diego, Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, Mpampamindra fo Ianao, mamindra fo Jesosy, fona ho an'ireo Malagasy rehetra ivelany rehetra, izay mipetraka ivelany rehetra Jesosy, mbola variana, mbola variana Jesosy amin'izao fiainana izao, mbola variana amin'ny fisotroana amin'ny filibana, hibebahako eto anatrehanao, mifonahako eto anatrehanao Jesosy. Haleloia. Gataka ny ran'i Jesosy tsika. Ran'i Jesosy hanadio hanasa antsika. Ran'i Jesosy hafafintsika miankohonantsika. Ran'i Jesosy hafafintsika any amin'ny reo ankohonantsika, ny tanindrazantsika, ny firenentsika, ny Malagasy namantsika. Ao ihany koa. Ao ihany koa ny mpitondra fivavahana rehetra. Katahantsika ny ran'i Jesosy, satria ny ran'i Jesosy mbola afaka manadio, manasa, manova ho an'izay rehetra mandray azy. Haleloia, Jesosy ô, mangataka ny ranao izay, ny ranao Jesosy malala ô, ny ranao Jesosy ô, hanadio hanasa anay, ny ranao manadio ny tenako Jesosy ô, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio fieritreretako, ny ranao manadio ny lelako, ny ranao manadio ny foko, ny ranao manadio ny fisainako, manadio ny sofiko, ny ranao manadio ny tanako, ny ranao manadio ny foko, ny ranao manadio ny tongotro, ny ranao manadio ahy Jesosy ô. Sasao aho Jesosy manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiko. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao manadio ahy. Diovy aho Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô. Diovy amin'ny lelako. Diovy amin'ny masoko. Diovy amin'ny fisainako. Diovy amin'ny tanako. Diovy amin'ny tongotro. Diovy amin'ny foko. Diovy Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao manasa. Ny ranao manasa Jesosy. Aoka ny ranao hanadio ahy. Aoka ny ranao hanadio ahy. Aoka ny ranao hanadio ahy Jesosy. Diovy amin'ny fisainako Jesosy. Diovy amin'ny foko Jesosy. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Miala, miongotra Jesosy ny fo maloto rehetra. Ny ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio. Manadio ny foko. Ny ny poizin'ny menarana rehetra izay mamafy anatin'ny fonay amin'ny lelanay. Ny ran'i Jesosy manadio. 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 Manadio ny foko. Manadio fieritreretako. Ran'i Jesosy. Manadio ny lelako, manadio ny sofiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny tanako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, miala, miala ato anatin'ny foko, amin'ny fisainako, fieritreretako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio, manadio ny tenako rehetra, manadio manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny fisainako, hatrany amin'ny tongotro, Ran'i Jesosy, any amin'ny fieritreretako, mikoriana amin'ny crâne, Amin'ny lohako ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao mahery. Ranao ihany koa Jesosy afafy any amin'ny ankohonako, amin'ireo ray aman-dreniko, amin'ireo zanako, amin'ireo ray tampo amiko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'ny zanak'ondry, ran'i Jesosy, afafy amin'ireo ankohonako, afafy amin'ireo zanako, afafy amin'ireo ray tampo amiko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô, ranao mahery, ranao mahery, mikoriana amin'izao fotoana izao, mikoriana Jesosy any amin'ny ankohonako, ranao Jesosy mikoriana amin'ny fireneko ao Madagasikara, ran Jesosy, ran Jesosy ilay mahery, mikoriana ao amin'ny firenenay ny ranao Jesosy, mikoriana hamonjy ny Malagasy rehetra. Izay rehetra voafaritry ny sampy, izay rehetra voafaritry ny fanafody, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, mikoriana ao amin'ny firenenay, mikoriana Jesosy ny ranao. Haleloia. Ny ranao ihany koa favy Jesosy any amin'ny fiangonana, fiangonana rehetra Jesosy ô. Izay manara-dia Anao manao ny sitraponao. Jesosy ô, ny ranao afafy Jesosy ô, ny ranao afafy ny kristiana, izay rehetra mangatsiatsiaka, izay rehetra miverin-dalana, izay rehetra ao anatin'i Jesosy ô, matimaty ara-panahy, ny ranao Jesosy hamelombelona indray, ny ranao no afafy Jesosy ô, amisan'ny fiangonana rehetra n'aiza n'aiza Tompo ô, maneran-tany, ny ranao ilay mahery Jesosy ô. Haleloia. Ny ranao ihany koa Jesosy afafy an'ireo Malagasy namanay. Na aiza na aiza misy an'izy ireo, na any ivelany, na any na any amin'ny toerana any Madagasikara Jesosy, na aty ivelany, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy handrakotra azy ireo, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy hisintona an'izy ireo satria ny ranao matoa latsaka dia ho fanavotana izao tontolo izao. Famonjena izao tontolo izao ka misaotra Jesosy ny amin'ny ranao misaotra Jesosy amin'ny ranao haleloia afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika eny amin'ny lalana eny amin'ny any amin'ny trano rehetra any amin'ny tsena any amin'ny bureau, Any amin'ny toerana isahantsika, afafintsika ny ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy eo ny afafinay. Ny ranao Jesosy afafinay. Afafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ny ranao Jesosy. Ny ranao afafo Jesosy. Ny ranao afafo Jesosy. Ny ranao afafo Jesosy. Afafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ny ranao Jesosy ô, amin'izao trano izao. Ny ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy ô, afafiko amin'izao toerana izao. Ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, afafiko ny ranao Jesosy ô. Eny an-dalambe amin'ny fifamoivoizana, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny hopitaly. Any amin'ny trano, any, any amin'ny trano, any amin'ny trano, tranom-pokonolona rehetra, ny ran'i Jesosy afafy, any amin'ny tsena, afafy ny ran'i Jesosy, any amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly, ny ran'i Jesosy afafy, amin'ny toerana isala tsirairay avy, eny an-dalana, ny ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, lay ranao mahery, lay ranao masina, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, haleloia, misaotra Jesosy. Misotro ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao, sotrointsika ny ran'i Jesosy, Jesosy ô sotroiko ny ranao. Jesosy ô sotroiko ny ranao, lay ranao mahery, lay ranao masina, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, Sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, mikoriana any anatiko, any anatin'ny foko, any anatin'ny taovako rehetra, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, misotro ny ranao aho Jesosy, misotro ny ranao aho Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko, Ranao Jesosy ô sotroiko, Ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny taovako rehetra. Haleloia. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Lavé dans ton sang précieux, je peux connaître ton amour et ton pardon. Vive l'agneau assis sur le trône, couronné le roi des rois. Amen. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'izay fangatahana ny ran'i Jesosy a. Dia hiditra amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina tsika. Fanahy Masina hidina eto a. Haleloia. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô atreho ny fotoananay amin'ity andro androany ity. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina manatreha anay. Midina mitariha anay. Fanahy Masina ô midina. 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 Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô manatreha. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mitenena aminay, midina mitenena aminay, midina manatreha anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mino anay, midina Fanahy Masina avia mameno anay, avia mameno anay. Henoy izay Fanahy Masina, henoy izay Fanahy Masina, henoy izay Fanahy Masina, henoy izay fa mangetaheta anao, henoy izay mangetaheta anao, henoy izay Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mameno anay, midina mameno anay, midina mameno anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina hiteny aminay, midina Fanahy Masina nanatra anay, Fanahy Masina anary izay, Fanahy Masina avia, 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 Fanahy Masina manatria, Fanahy Masina manatria, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina manatria, Fanahy Masina manatria, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mila anao izay, mila anao izay, mila anao izay Fanahy Masina, mila anao izay Fanahy Masina, mila anao aho Fanahy Masina, mila anao aho Fanahy Masina, mila anao anatrika an'izao fotoana izao, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mino anay, henoy anao izao fotoana izao Fanahy Masina, henoy anao izao fotoana izao Fanahy Masina, henoy anao izao fotoana izao Fanahy Masina, aoka ny afonao ny anatrika eto, aoka ny afonao ny anatrika eto, avia Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mino anay, midina mino anay, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mino anay, midina melombelo anay, midina melombelo anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, mameno anay, mitariha anay, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, anaro izay, teneno izahay, Fanahy Masina manatreha, Fanahy Masina manatreha, Fanahy Masina manatreha, Fanahy Masina manatreha, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mameno anay. Haleloia. Mila anao izay Fanahy Masina, mila anao izay Fanahy Masina, mila ny fahafenoanao izay. Avia Fanahy Masina, mba tsy tahaka ny idiranay ny ivoahanay. Avia mameno anay, avia mameno anay Fanahy Masina. Eto izay Fanahy Masina, mangetaheta anao mitady anao. Eto izay Fanahy Masina mangetaheta ny hahita ny voninahitrao. Koa midina Fanahy Masina aminay tsirairay avy, midina Fanahy Masina aminay tsirairay avy, midina anatrika an'izao fotoana izao, midina Fanahy Masina. Mitenena aminay, mitenena aminay, manatreha anay, mamenoa anay, avia Fanahy Masinao, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay Fanahy Masinao, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, fenoy izahay Fanahy Masinao, aoka Ianao hameno ny fonay, hameno ny fisainanay, hameno ny fieritreretanay, midina Fanahy Masinao, midina meno anay, midina Fanahy Masinao, mila Anao izahay, mangetaheta Anao izahay, fenoy izahay izay tonga eto, fenoy izahay izay tonga eto Fanahy Masinao, fenoy izahay izay tonga eto Fanahy Masinao, aoka Ianao hidina ao anatinay, aoka Ianao hidina ao anatin'ny fonay, aoka Ianao hampahery anay, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina mamenoa anay, midina mamenoa anay, midina mitenena aminay, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, mamenoa anay, mamenoa anay, mitariha anay, avia Fanahy Masinao, avia Fanahy Masinao, avia, avia fa mila Anao izay, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fitarihanao, manatreha Fanahy Masinao izao fotoana izao, mila Anao izay, mila Anao izay, mila ny fahafenoanao, avia Fanahy Masinao, avia Fanahy Masinao hidina aminay, midira amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy, tokantrano misy anay tsirairay avy, Fanahy Masinao amin'izao ora sy fotoana izao, midira Fanahy Masinao, midira Fanahy Masinao, midira mameno anay, midira mameno anay, Alléluia. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masina, aoka Ianao meno anay, aoka Ianao meno anay, aoka Ianao meno anay, aoka Ianao meno anay, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, mameno anay, mameno anay, mameno anay, fenoy izay Dada, fenoy izay Fanahy Masinao, Haleloia, tsy tahaka ny tiranay nivoahanay, tsy tahaka ny tiranay nivoahanay, Haleloia. À l'ombre de tes ailes, les fils de l'homme cherchent un refuge. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Fa eo anilanay foana Ianao Jesosy ô. Na dia manonja aza ny alin-drano, na dia mitady hanafana ny asan'ilay ratsy, fa eo foana Ianao Jesosy ô, mihazona anay, mitana anay. Eo ambany elatrao izay Jesosy ô. Eo ambany elatrao izay Dada malala ô. Aleloia. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Misaotra Jésus seul. Amin'i Jesosy ihany akanantsika. Jesosy irery ihany ihazonatsika. Haleloia. Izy mampahery antsika. Manoloana ny ady atrehintsika. Izy mampijoro antsika. Na dia eo ilay devoly Satana, na dia eo ilay menarana, fa ny tanan'i Jesosy dia momba antsika miaro antsika. Haleloia. Les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Amen. Je suis tranquille car tu es là. Même si les océans se déchaînent. Na io ranomasina io ary manonjanonja tsy inona ary. Haleloia. Dia eo tsika miaraka amin'i Jesosy foana. Jesosy mihazona antsika. Jesosy mampahery antsika. Haleloia. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Mangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika. Ameno antsika ny afony. Hanodidina antsika ny afony. Hiaro antsika ilay afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina, aoka ny afonao hanodidina anay. Ny afonao Fanahy Masina hanodidina anay ka ho tsapanay izany afonao izany. Ny afonao izany ho tsapanay amin'ity andro androany ity. Hidina eto ny afonao Fanahy Masina ameno anay. Amin'izao famaranana ny fifadian-kanina izao. Ny afonao Fanahy Masina ameno anay. Ny afonao Fanahy Masina hirotsaka eto. Ny afonao ilay mamelombelona. Ny afonao ilay miaro, ilay fiarovan-dehibe. Ny afonao Fanahy Masina midina eto. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina. Midina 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 meno anay. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Ny afonao mameno anay Fanahy Masina. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina manodidina anay. Fenoy ny afonao izay Fanahy Masina. Fenoy ny afonao izay Fanahy Masina. Aoka ny afonao hidina eto Fanahy Masina. Aoka ny afonao Fanahy Masina hantoro ny tsizy rehetra. Handevona ny tsizy rehetra. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Midina ny afonao. Midina ny afonao. Midina ny afonao. Midina ny afonao Fanahy Masina. Midina ny afonao Fanahy Masina. Midina ny afonao, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao midina eto, ny afonao midina eto, ny afonao midina eto, ny afonao ilay mandoro ny asan'ny nofo rehetra, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, midina eto ianao, midina ny afonao Fanahy Masina, kariabas karabababa, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, kariabas karabas kerabas kerabas kerababa, yarabas kerabos karabos karabos, ny afonao Fanahy Masina, yaribas karabas karabas kerabas kerabababa, aoka hanodidina anay izany afonao izany amin'ity andro androany ity Fanahy Masina, hanodidina anay izany afonao izany eto. Oh, yabas karabas kerabababa, ny afon'ny Fanahy Masina, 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 hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao manodidina, ny afonao manodidina, ny afonao manodidina, manodidina ny afonao, amin'ny molotro, amin'ny foko, amin'ny fisainako, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, midina meno anay, midina meno anay, hanodidina ny toerana misy anay, trano misy anay, ny afon'ny Fanahy Masina, tolam-baravaranay, afon'ny Fanahy Masina midina eto, afonao Fanahy Masina, manontolo ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny maizina rehetra, efa tsy manan-kery ny zanatsika rehetra rehefa miratsy, efa tondrana ny afonao Fanahy Masina, aoka ny afonao hiredareda eto, ny afonao hiredareda eto Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahinao Masina, ilay afon'ny Fanahinao Masina, manontolo ny asan'ny devoly, Fanahy menarana rehetra, tondrana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, satria ny afonao dia afo mandoro, ny afonao dia afo mandoro, afon'ny Fanahy Masina midina, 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 afon'ny Fanahy Masina midina. Cry out to Him. Worthy is the Lamb. Afon'ny Fanahy Masina mameno anay, afon'ny Fanahy Masina mameno anay, afon'ny Fanahy Masina mameno anay, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, aoka hiafonao meretra, baskarabas, kerabas, keraba, yakarabos, karabababa, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina meno anay eto, afonao Fanahy Masina mandoro ny tsizy rehetra, manala ny tsizy rehetra, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, ny attaque atao Satana rehetra, ny attaque atao sorcier rehetra, ny attaque atao franc-maçonnerie rehetra, tondrana avy afonao, tondrana avy afonao, tondrana avy afonao, tondrana avy afonao, tsy manan-kery amin'izao video izao, tsy manan-kery amin'izao video izao, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ameno anay, ameno anay, ka tsy hita ny fahavalo Satana izay, tsy ho hita satria ny afonao manodidina anay, ny afonao manodidina anay, ny afonao Fanahy Masina, karabas, karabas, kerabas, keraba, yarabos, karabos, karabos, yarabos, karabos, karabo, bababa, afonao Fanahy Masina amin'izao fotoana izao, ale rabas, karaba, ameno anay, ameno anay, ameno anay, afonao Fanahy Masina, amangy anay ny afonao, amangy anay ny afonao, anala ny tsizy rehetra, anala ny tsizy rehetra, anala ny loto rehetra, anala ny mavesatra rehetra, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ameno manodidina anay, ameno manodidina anay, ameno manodidina anay, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina. Haleloia. Karaba, karabas, karabababa. Misaotra Fanahy Masina, misaotra ny amin'ny afonao. Angataka antsika ny diloilon'ny Fanahy Masina, ny hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Give you all the glory. Apetrakantsika ny tanantsika ambonin'ny lohantsika. Angatahantsika ny hosotry ny diloilon'ny Fanahy Masina. Angatahantsika ny hosotry ny diloilon'ny Fanahy Masina. Hameno antsika. Haleloia. Azo hosotra vaovao avy amin'i Jesosy isika. Hosotra vaovao ny diloilon'ny Fanahy Masina. Ny hosotry ny diloilonao Fanahy Masina no hosotra anay. Ny hosotry ny diloilonao Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao. Ny diloilo ny hosotrao Dada malala. Aoka ny tananao, ny tananao hanosotra ny lohanay. Ny tananao Jesosy malala. Hanosotra ny diloilonao amin'ny lohanay. Hanosotra ny diloilonao amin'ny lohanay. Aoka Jesosy ny hosotry ny diloilonao. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Hanosotra anay amin'izao fotoana izao. Riabas karaba karebas keraba. Oriabas karabos karaba baba baba baba. Ilay diloilon'ny hosotrao Fanahy Masina. Kerabas karaba baba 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 baba. Yarararararara. Eto amin'ny lohanao ny tananao. Dia angataho ny diloilon'ny Fanahy Masina. Angataho ny diloilon'ny Fanahy Masina. Mama mama sekaria baba baba baba. Yosu diloilon'ny Fanahy Masina no sarabo sarabo sarabo. Orerere ararara. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Diloilon'ny Fanahy vaovao. Hosotra faherezana. Hosotra faherezana. Hosotra avy aminao Fanahy Masina. Hosotra diloilo amin'ny lohanay. Arabaskaraba. Kerababababa. Jésus. Hosotra diloilo Fanahy Masina. Hosotra diloilo amin'ny lohanay. Hosotra diloilo amin'ny lohanay Fanahy Masina. Hosotra diloilo. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Ahazo ilay hosotra diloilo izay Fanahy Masina. Dia ilay fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, fahendrena, fahalalana, faherezana, fanahy mahery. Oh, rabaskarabasera baba. Hosotra diloilo Fanahy Masina. Nanosorana ho an'i Davida, nanosorana ho an'i Davida, anosorana ho anay. Ilay hosotra diloilo, ilay hosotra diloilo. Izay rehetra tonga eto hosoranao Fanahy Masina. Izay rehetra tonga eto hosoranao Fanahy Masina. Hosory diloilo, hosory diloilo. Ilay diloilo maherinao, ilay diloilo maherinao. Ka ho entinay hamakivaky mandritra ny tontolo miandry rehetra. Ilay diloilo ny Fanahinao Masina, ilay diloilo. Mila mitahiry ilay diloilo izay. Hosory diloilo izay. Ilay diloilo ny Fanahinao Masina, ilay Fanahy fito avy aminao Fanahy Masina, ilay Fanahy fito avy aminao, ilay hosotra avy aminao. Makariabas karabos karabo. Yakariabas karabos karabo. Yakarias karabos karabo. Ny hosotra diloilon'ny Fanahy Masina. Ny hosotra diloilonao. Ka tsy hangozohozo izay. Tsy hangozohozo izay. Manoloana ny fahavalonay. Tsy hangozohozo izay. Manoloana ny fahavalonay. Fa hery nomenao anay Jesosy. Hery nomenao anay Mpianatra. Hosotra ny herinao. Hosotra ny fanahinao. Hosotra ny diloilonao. Mama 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 mama. Hosotra ny diloilonao. Hosotra ny diloilonao. Hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina. Hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina. Harabos, karabababababos, ari, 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 ari. Hosotra ny diloilonao Fanahy Masina. Hosotra ny diloilonao amin'ny lohanay. Hosotra ny diloilonao. Ka maro no ataonao. Batisa miafinao. Ataonao batisa miafinao izay tonga eto. Ataonao batisa miafinao izay tonga eto. Dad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 a. Ho havaozinao indray ny fiainana izay tonga eto. Ho havaozinao fiainam-baovao indray ny fiainanay. Ho havaozinao fiainam-baovao indray ny fiainanay. Hiala ny ratsy rehetra. Hiala ny tsy izy rehetra. Hiala ny tsy nambolenao rehetra. Fo vaovao, hery vaovao, tanjaka vaovao omena ho anay Fanahy Masina. Tsofy rivo vaovao zay Fanahy Masina ô. Tsofy rivo vaovao. Tsofy rivo vaovao. À jamais il sera l'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Ba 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 ba. Je Da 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 Je da. fléchis les genoux. Rabakarabakarabakarababaaba. T'adorer toi seul. Haleloia. Mbola hangataka amin'izay Fanahy Masina izay tsika. Hangataka ny la pluie du Saint Esprit tsika. Hangataka antsika hidireto. Haleloia. Ranonorana hanokatra ny lanitra ny Tompo antsika. Ahazoantsika ranonorana ny Fanahy Masina. Efa milatsaka ny ranonorana. Haleloia. Dia mitondra famelombelomana antsika izany. Izay matimaty eo amin'ny fiainantsika velona. Raha misy ohatra tany, plante, maty rehefa tonga ny ranonorana dia velona izany. Haleloia. Raha misy voninkazo maty, tonga ny ranonorana velona izany. Ka angatahantsika la pluie du Saint Esprit, ilay ranonoran'ny Fanahy Masina, hidina eto, hidina eto, hirotsaka eto, hirotsaka hamelombelona izay matimaty rehetra amin'ny fiainantsika. Aoka ny ranonorana ao Fanahy Masina, ilay ranonorana avy any an-danitra, ilay ranonorana ilay ranonorana avy any an-danitra, ilay ranonorana avy any an-danitra, hidina hamelombelona anay, hidina hamelombelona anay, Fanahy Masina ô, velobelomy izay, velobelomy izay, velobelomy izay ilay ranonorana velona, ilay ranonorana velona, ilay ranonorana velona, tsofo izay, arotsaho aminay, arotsaho aminay izy reto, hirotsaka hivatravatra eto ny ranorana, hirotsaka hivatravatra eto ny ranorana, hamela anay melomelona anay izay rehetra maty amin'ny fiainanay. La pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit tombe, la pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit tombe, la pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit te ressuscite encore, il te ressuscite encore, il te ressuscite encore, tout ce qui est mort ressuscite encore, la pluie de Saint-Esprit, ilay ranorana velona, ilay ranorana velona, hoy Jesosy raha misy mangetaheta ka misotro an'ity rano ity dia tsy hangetaheta intsony, hirotsaka ny ranorana ka tsy hangetaheta intsony izao sy ianao, fa hisy ranon'aina velona, hisy ranon'aina velona ao anatinao, hiboiboika, hiboiboika, hiboiboika ilay ranorana, hirotsaka ao fiainanao, hitondra rano velona eo fiainanao. Et la pluie de Saint-Esprit tombe, la pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit, la pluie de Saint-Esprit, ranorana fiainanatra, hirotsaka hivatravatra eto, hirotsaka hivatravatra eto, hirotsaka hivatravatra eto, ranorana avy aminao, ranorana avy aminao Fanahy Masina, j'ai soif de toi, j'ai soif de toi, nous sommes soif papa, nous sommes soif, nous soif de ta présence Saint-Esprit. Oh, j'ai soif de toi, j'ai soif papa, j'ai soif papa. Alléluia. Nous voulons voir des milliers Remplis-nous, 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 remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Baba, restaure-nous Baba, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous ta présence, remplis-nous Baba, remplis-nous ton esprit, remplis-nous Baba, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, ilay ranorana hivatravatra eto, ilay ranorana hivatravatra eto. Avec puissance pour confirmer ses Hivatravatra eto ilay ranorana, hivatravatra amin'ny toerana misy anay, amin'ny tokantrano misy anay, ranorana avy any aminao, ranorana avy aminao, ilay ranorana, ranorana vaovao e, ilay ranorana hilatsaka ka hitondra aina vaovao. Izay rehetra maty rehetra. Oh Jesosy. Tsaho aminay Jesosy ilay ranonorana. Ary tsaho aminay ilay ranonorana Dada. Ary tsaho aminay ilay ranonorana hitondra hery ho anay. Hitondra hery ho anay, famelombelomana anay. Aoka hirotsaka aminay foana Ianao. Aoka hirotsaka aminay foana Ianao, Fanahy Masina. Ka ny herinao, ny herinao, ny herinao hameno anay. Fenoy tanteraka izay. Fenoy tanteraka izay. Fenoy izay Fanahy Masina. Attire-moi, toi. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Hatramin'ny fiderana antsika. Tu es mon désir. Oh oui. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Dans tes bras, je suis rassuré. Montre-moi, montre-moi la voie qui me ramène à toi. Oh, oh, à toi. Oh, attire-moi, attire-moi à toi. Oh, ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Oh non, dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi, montre-moi la voie qui me ramène. Oh oui, chantons-lui. Tu es tout pour moi. Sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Oh oui, tu es tout pour moi. Oh, sans toi, je ne peux vivre. Seigneur, tu es tout pour moi. Garde-moi, garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Près de toi. Oh oui, près de toi. Encore une fois, tout près de toi. Tout près de toi. les chanter ce soir. Tu es tout, tu es tout pour moi. Sans toi, sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout, tu es tout pour moi. Garde-moi, garde-moi près de toi. Oh oui, garde-moi, garde-moi près de toi. Encore une fois, garde-moi, garde-moi près de toi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hidiran'ny Tompontsika hanome voninahitra Azy alohan'ny hidirantsika amin'ny Tenin'Andriamanitra. Aleloia. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent ne valent plus rien pour moi. Je découvre la joie de te chanter, de déposer ma vie à tes pieds. Il n'y a que toi qui importe pour moi. Je veux t'adorer, oui t'adorer. La raison de vivre, c'est de t'adorer. Je veux t'adorer, oui t'adorer. La raison de vivre, c'est de t'adorer. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent. Jesosy tsika. Hirao Azy ianao sandrato Izy. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, C'est de t'adorer. Je veux t'adorer. Oui, t'adorer. Oui, t'adorer. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Je vis t'adorer, mon Dieu. Pour t'adorer, mon Dieu. Pour t'adorer, mon Dieu. Alléluia, tsara midera anao Jesosy a. Tsara ny manome voninahitra anao. Alléluia. Aimer comme toi. Alléluia. Et notre randonnée avec toi est désormais une histoire d'amour, une vie d'amour, accomplie de desseins glorieux dans la vie de ceux qui s'approchent de toi, tête inclinée, âme répandue, recevant la part que seul Dieu peut donner. Je t'aime, Seigneur. Divin amour, je trouve en toi la joie de mon âme qui s'ouvre à toi. Que la puissance de la loi de notre roi vienne remplir mon cœur de gloire. Oh. Amen. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia hanaraka hira anankiray tsika ary mametraka ny fontsika ihany koa eo amin'i Jesosy ny amin'ny andraisantsika ny teniny. Satria ny teniny izany dia ho fanamboarana antsika, ahazoantsika hery, tanjaka, amen, sakafon'ny fanahintsika. Amen. Ka hanaraka hira anankiray tsika izany alohan'ny handrenesantsika amin'izay. Amen. Anatrehanao izao fotoana izao, aoka Ianao hiteny eto Fanahy Masina, fa tsy izaho no hita Jesosy fa Ianao. anatrehan'i Jesosy. Shikarubabababa. Yakariariariariariaria. Makarabose kariariariaria. Yarabose karabose karabo. Yarabose karabose karababababababa. Yarabose kariabababababa. Yakariariariariariaria. Ay ny teny hoy Andriamanitra. Ay ny teny. Ariamaskara mama. Yarabose kariababababa. Ay ny teny. Ay ny teny hoy Jesosy. Ny teny rehetra sy aloaka ny vavako izy. Jesosy. Tiako toavina. Jesosy. Izaho ilay teny. Izaho ilay teny. Izaho ilay teny. Jaona voalohany. Jaona voalohany. Izaho ilay teny. Mila mihaino ahy ianareo. Mila mankatò ahy ianareo. Izaho no Tompo Andriamanitrareo, ilay nitondra anareo avy any amin'ny tany Egypta. Izaho no Tompo Andriamanitrareo, izay nanafaka anareo tao anatin'ny ota. Izaho ilay Andriamanitrareo. Moa misy Andriamanitra tahaka ahy va? Izaho no nahary izao tontolo izao. I Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitr'i Jakoba, Andriamanitr'i Isaka, handohalian'ny lohalika rehetra. Handohalian'ny lohalika rehetra any an-danitra, ety an-tany, hatrany ambany tany. Mandohalika eo anoloako ny lohalika rehetra. Izaho ilay teny. Izaho no mampiteny. Izaho ilay Andriamanitr'i Israely. Izaho nitondra ny zanak'Israely. Izay tsy mankatò ahy dia tsy ahy. Izay tsy mankatò ny didiko dia tsy fantatro. Izaho ry Andriamanitra izao rehetra izao, niantso anareo ho zanako mpanompoko. Ahy ny teny, ahy ny teny izay mandà ny irahako dia mandà ahy. Andriamanitra masina, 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 masina mankahala ny ratsy rehetra. Masina ao makala ny ratsy rehetra. Ny Paska. Ny Paska dia mofo tsy misy masirasira. Ny rako dia voaloboka hosotroina. Izaho nandidy ny Israely hankalaza izany mandritra ny 7 andro. Amin'ny volana voalohany amin'ny faha-14. Deteronomia 16. Presse-le. Presse-le. Et dis à mes enfants la vérité. Dis à mes enfants la vérité n'est pas. Zay tsy manaraka ny didiko izay teneniko amin'ny teniko dia ho fongorana. Maro aminareo mankalaza ny Paska tsy araka ny Baiboly. Tsy araka ny Baiboly. Nandidy an'i Mosesy. Nandidy an'i Mosesy. Ary naveriko foana izany. Izany no fety ankalazain'ny Kristiana. Ny fety izay voalaza ao amin'ny Baiboly. Ny Noely dia tsy ankalazaina. Ny Noely dia tsy ankalazaina. Izay mankalaza ny Noely dia iharan'ny fahatezerako. Noely dia Andriamanitry ny masoandro. City d'Eternel. Ainsi dit l'Eternel. Les diables cherchent à effacer la vérité dans la Bible. Les Pâques, c'est la fête chrétienne. Noël n'est pas mon fête. C'est le diable qui a mis ça pour effacer les Pâques. Fais attention. Fais attention. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana. Noho ny tsy fahalalanareo dia ringana ianareo. Vao vetivety aho nampahalala anao an'izany ny amin'ny Paska. Tu dois le dire. Tu dois le dire la vérité. Tu dois le dire la vérité. Pour ma fête, les Pâques et les fêtes dans la Bible. N'ajoute rien, ne tranche rien. Ainsi dit moi, l'Éternel des armées. C'est le temps de vérité. C'est le temps de dire la vérité. Ringana ny oloko. Ringana ny oloko. No tsy fahalalana. Ringana ny oloko. No tsy fahafantarany ny marina. No tsy fahafantarany ny marina. Shema. Shema dans mon église. Église de la vérité. Église dans la vérité. État est fini. Réveille. Réveille. Dernier réveil. Dernier réveil. Dernier réveil pour les Madagascar. Dernier réveil. Réveillez-vous. Réveillez-vous. La vérité doit parler. Doit parler. Je vais choisir mes peuples. Je vais choisir mes peuples. Hanangana firenena tsy azo ampihorohoroana. Hanangana firenena vaovao ao Madagasikara. Fiangonana izany lazaiko aminareo. Fiangonana vaovao. Fifohazam-panahy vaovao. Fifohazam-panahy ifohazan'ny Malagasy rehetra. Ifohazan'ny Malagasy rehetra hiverina amiko. Je vais les choisir. C'est moi Dieu qui choisis. Izaho no mifidy. Mifidy ny ahy. Shikaraba, shikaraba, riba raba, shikaraba, baba ba, yakariaba, sikariaba, sikararara. Je vais choisir un peuple. Je le confie. Je l'ai choisi. J'ai déjà choisi. Le temps arrive de vous réveiller. Manangana ny mpanompoko tsirairay avy, izaho no mifidy. Hiatsangako hanao ny asako. Madagasikara, Madagascar va réveiller, va réveiller. Mes peuples va réveiller. Fiangonana marina no hitsangana. Fiangonana marina no hitsangana. Efa misy no mifoha ao Madagasikara. Fa mbola hisy ny fohaziko indray. Maro no hibebaka. Maro no hiala amin'ny vovoka. Maro no hitsangana. Dernier réveil. Dernier réveil. Dernier réveil. Mifohaza ianao izay matory fa tonga mpazava anao Jesosy Kristy Tompo. Mifohaza ianao izay matory. Maro no afa-baraka. Maro no ho afa-baraka. Fiangonana maro no efa nialako. Fiangonana maro no efa nialako. Manintsana izay tsy izy aho. Izay tsy izy rehetra mihintsana fa mitsimpona, mitsimpona izay tena izy aho. Dia ilay vary sy tsiparifary. Repentez-vous. Repentez-vous. Le temps arrive. Le temps arrive. Le temps arrive. Le temps arrive. Izaho no mitondra anareo. Izaho no mitarika anareo. Fiangonana tsy azo ampihorohoroana no hitsangana. Mandresy ilay Satana, mandresy ilay menarana ela, mandresy ilay dragona. Izany no fiangonana no atsangako eo. Manomana an'izany aho ary mitsimpona ny tsirairay avy any andrefana, atsinanana, atsimo, avaratra. Izaho ilay liona taranak'i Joda. Mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro fito aho. Eo an-tanako ny fiangonana izay atsangako. Eo an-tanako. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Ankasitraka Jesosy eo amin'ny teninao Fanahy Masina. Ankasitraka Fanahy Masina. Alléluia. Amen. Misaotra ny Fanahy Masina antsika ny amin'ny teny nomeny teo a. Satria Izy no miteny. Haleloia. Misaotra Jesosy. Tenin'ny Fanahy Masina izany amintsika fa Izy no Tompo Andriamanitra. Izy ny Andriamanitra ny Israely, Izy no Tompon'ny teny. Izy no hiteny amintsika, hanambara amintsika ny marina rehetra, ary ny marina no afaka antsika tsy handevon'ny ota. Aleloia. Teny ihany koa Izy ny hanokafany fifohazam-panahy Madagasikara. Izy no niteny. Izy no niteny. Izy no mahalala hitondrany an'izany. Hanokatra fifohazam-panahy Izy ao amin'ny firenentsika. Hamoha ny Malagasy rehetra. Ny avy amin'ny vovoka hoy Izy hatsangany. Izay mihoso-potaka rehetra ho sasainy. Fa misy koa anefa no afa-baraka. Misy kosa anefa no ahitsany. Misy no asandratrany. Aleloia. Izany teny dia Izy manatanteraka an'izany. Izy no efa mi-choisir, efa misy ny fidiny be dia be any. Mety tsika no tsy mahalala. Efa misy any antsoin'ny Tompo. Aleloia. Fa miandry fotoana fotsiny ny Tompo. Efa misy any antsoiny. Misy ny tsy fantatsika. Aleloia. Ary ny teny koa izay efa misy mitsangana ao Madagasikara. Efa misy ao mijoro amin'ny marina, manambara ny marina. Ary fotoana mihitsy izao, ary fiangonana izy tsy azo ampiroroana ny hitsangana eo. Ka tsisy afaka ampihorohoro satria ny Tompo mihitsy hitratrehatra. Haleloia. Maro ny fiangonana hoy izy efa tsy ao intsony izy. Maro ny fiangonana efa tsy ao intsony Jesosy. Kanefa kosa antsika tsy mijery an'izay fa mitolona am-bavaka foana antsika eo amin'i Jesosy ho an'ny firenentsika. Mitolona am-bavaka mba Jesosy anie hamonjy ny Malagasy, mba maro ny Malagasy handeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Amen. Alléluia. Dia nanoteny koa ny Tompo teo ny amin'ny Paska. Ny amin'ny fanazavana ny amin'ny Paska. Dia za zany gaga be satria vao vetivety aho nampahalalan'ny Tompo zavatra ny amin'ny Paska. Dia tsy haiko fa tafateniko teo zany le izy nampiteny anahy ny Tompo hoe. Satria fantatro rehefa tonga ny Fanahy Masina, Ampanetren-tena zany tsy mirehareha fa izy niteny hoe tsy maintsy teneninao izy marina de tsy maintsy ambara zany le fanazavana le paska satria na za ary étonné le izy zany hoe hay ve zay le fankalazana ny paska satria maro ny tsy mahalala na za tsy nahafantatra teo aloha nefa zay zavatra tian'ny Tompo ambara de tsy maintsy ambarako zany ary ambarako ihany koa zay amin'ny vidéo zany. Aleloia. Dia izay mandray mandray, izay tsy mandray tsy mandray satria niteny mihitsy ny Tompo teo ary hentitra hoe ny teniko izy za le teny. Zaho izy le teny a, dia ahy izy io teny io. Dia io teny io izy no tanterahan'ny zanak'Israely. Ary mila tanterahantsika zanaka faramandimby aty ihany koa. Amen. Hivavaka aloha za hametraka ny teny, hametraka ny teny ary hapetraka ny Tompo eo am-bavako ilay teny. Aleloia. Eny Andriamanitra Tompo Rainay Tsitoha, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra Tompo Ianao, Andriamanitra Mpanjakan'ny mpanjaka Ianao, ary Ianao Jesosy no Tompon'ny teny hoy Ianao teo, Ianao Jesosy ô no mampahalala anay ny zava-miafina, maro ny zavatra tsy fantatray. Nefa efa manomboka ianao manokatra ny masom-panahinay eny an-dalana eny an-dalana, mampahafantatra anay ny marina, ka ny marina hanafaka anay tsy ho andevon'ny ota Jesosy ô, satria mandeha tokoa izay amin'ny fahazarana. Ao ihany koa ny fankalazana Noely teo aloha tamin'ny tsy fahalalanay, hibebahanay izany Tompo malala ô. Fa ankehitriny ianao dia miteny fa ny Pasaka no mila ankalazainay. Ka dia mifona amin'ny tsy fahafantaranay Jesosy ô. Mifona satria Ianao ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany. Ringana tokoa izay Jesosy tamin'ny tsy fahalalanay. Koa ankehitriny izay Jesosy ô, dia te handeha amin'ny fahamarinanao, te handeha amin'ny fahamasinanao. Tompo ô, ampahalalao anay ny marina. Ary mikasiha ny fon'ny zanakao rehetra koa Ianao izay mihaino an'izao video izao amin'izao fotoana izao na aorian'izao fotoana izao. Dia Ianao hikasika ny mpihaino. Andraisany ny teny Jesosy malala ô, satria Anao izany, misaotra Tompo malala ô, Aleloia, Amen. Ilay tenin'ny Tompo a, mahatsapa azy hoe ny tenin'ny Tompo hoe, ny hoe fiangonana efa omanin'i Jesosy zany misy olona efa omaniny tsirairay ihany hamohana an'i Madagasikara, fahazam-panahy, tsy voatery hoe izaho ihany na tsy voatery amin'ny groupe-nay ihany fa mety misy koa ny groupe hafa efa omanin'i Jesosy, efa ao anatin'izany fahamasinana fahamarinana izany ihany koa hatsangan'ny Tompo, amen, ka samy izany ny tanjona ho any an-danitra, amen, ka dia mahereza daholo tsika rehetra, aleloia. Amen. Vetivety a. Vakintsika zany voalohany manomboka amin'ny Deteronomia, satria izay mihitsy no nomen'ny Tompo teo. Deutéronome 16. Izay no vakintsika. Haleloia. Raha tena nifantoka antsika teo dia nahazo sosotra antsika tamin'ny Tompo teo ny amin'ny diloilon'ny Fanahy Masina, ny amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Satria io foana zany no mila fenointsika le diloilo ahafahantsika zany mihamitombo mihamitombo foana amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Amen. Dia vakintsika zany ny ao amin'ny Deoteronomia toko faha-16. Nosoratako ato izy, amen. Deteronomia toko faha-16. Ah, vakitsika manomboka amin'ny Exodosy aloha, avy eo tsika miditra amin'ny Deteronomia. Exodosy toko faha-12, andininy voalohany. Ka hatramin'ny faha 20. Azontsika azy tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Ny Paska sy ny loza fahafolo izay nahafaty ny lahimatoa rehetra teo Egypta. Teo Egypta. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy sy Arona teo amin'ny tany Egypta ka nanao hoe, Ity volana ity no ho voaloham-bolana ho anareo, dia ho voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo izy. Mitenena ianareo amin'ny fiangonana, dia ny Israely rehetra, ka manaova hoe amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity dia aoka samy haka zanak'ondry iray avy izay rehetra, araka ny fianakaviany, dia ny zanak'ondry iray avy no ho an'ny isan-trano. Ary raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy mahalany zanak'ondry iray, dia aoka izy sy izay namany mifanakaiky trano aminy haka araka izay isan'ny olona. Ny olona rehetra samy araka izay tokony ho laniny avy no anisanareo ny zanak'ondry. Zanak'ondry tsy misy kilema dia ilahy dia lahy izay iray taona no alainareo, alainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy, ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro faha 14 amin'ity volana ity. Dia hamono azy amin'ny hariva ny fiangonana, dia ny Israely rehetra. Ary hanalany ny ra ka hatetiny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny tataom-baravaran'ny trano izay ihinanany azy. Dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena. No ihinanany azy mbamin'ny mofo tsy misy masirasira sady ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voahandro, aza hanina manta na voahandro amin'ny rano izy, fa atsatsiho amin'ny afo mbamin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny, ary aza asianareo sisa ho tra-maraina, fa raha tahiny misy sisa tsy lany ka tra-maraina, dia hodoranareo amin'ny afo. Amen. Ajanoko eo aloha dia azavaiko. Eto zany ny Paska dia efa hatrany amin'ny hoe nanavotan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Efa hatramin'izay nanavotan'ny Andriamanitra ny zanak'Israely zany dia niteny mihitsy Andriamanitra, Andriamanitra mihitsy zany niteny teto. Teny naloaka ny vavan'Andriamanitra daholo raha mantsika ny Testamenta Taloha. Amen. Fa manomboka tamin'ny Testamenta Vaovao zany dia ny Fanahy Masina nitarika. Fa ry tato amin'ny Testamenta Taloha zany dia Andriamanitra mihitsy no miteny amin'ny mpaminany. Dia niteny izany Andriamanitra, ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy, niteny tamin'i Mosesy hoe, sy Arona teo amin'ny tany Egypta ka nanao hoe, Ity volana ity ho voaloham-bolana ho anareo, dia ho voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo izy. Izany hoe le taona zany tamin'izay fotoana izay hoe tonga ny taona zany dia niteny Andriamanitra hoe ity volana ity hoy izy ho voaloham-bolana. Voaloham-bolana zany, manomboka zany taona dia voalohan'ny volan'ny taona. Ohatra hoe taona vaovao ny antsika zao janvier. Fa amin'ny calendrier biblique zaho tsy mahalala hoe voalohan'ny taona fa raha amin'izao zany efa niova le calendrier. Fa ny calendrier tamin'izay tsy fantatro na mois d'avril ny début de l'année, tsy fantatro na mois de mars, zay no tsy fantatro. Fa ino moa tsy de asiana discussion iny. Fa eto zany manazava Andriamanitra hoe, ny teny Andriamanitra hoe ity volana ity ho voaloham-bolana ho anareo. Le volana voalohany zany ny taona dia voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo izy. Voaloham-bolana amin'ny taona zany, ohatra hoe mois de janvier ohatra, raisiko ohatra zany. Voaloham-bolana. Mitenena ianareo amin'ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Izao zany hanazava araka izay nitenenin'ny Fanahy Masina anahy sy izay ny hanazavana an'ilay Paska. Amen. Dia izay hazavaiko eto, dia izay mandray mandray, izay tsy mandray moa tsy maninona. Amen. Fa izay zany matetika manko rehefa manazava ny tenin'Andriamanitra, zay zany indraindray hoe mamitaka antsika, tonga dia maka le heviny antsika, tonga dia ara-panahy. Fa le izy zany mila vakiana mihitsy, dia vakiana tsirairay. Amen. Fa rehefa nandinika an'le teny tokoa tena marina, nefa le izy tsy voateny. Maro be ny tsy mahalala an'le izy. Mitenena ireo izy amin'ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Ny fiangonana ny Israely dia tsika. Dia tamin'izay ny Israely. Ka manaova hoe amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity dia aoka samy haka zanak'ondry iray avy izy rehetra. Ohatra volana janvier zany dia andro fahafolo, le dixième premier janvier, le 10 janvier ohatra. Manomboka le 10 zany dia aoka samy haka zanak'ondry iray avy izy rehetra araka ny fianakaviany. Alléluia. Io zany ny fankalazana ny Pasaka azavaiko eto, le fankalazantsika kristiana le Paska. Amen. Dia maka zanak'ondry iray avy izy rehetra araka ny fianakaviany, dia zanak'ondry iray avy no ho any isan-trano. Zanak'ondry tsisy kilema. Raha tsy diso aho zay iray taona eo. Zanak'ondry iray taona. Fa io moa zany tsy voatery hoe tsy voatery ho zanak'ondry, tsy haiko fa normal tokony hoe zanak'ondry no voateniny eto. Ary raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy mahalany zanak'ondry iray, dia aoka izy sy izay namany mifanakaiky trano aminy haka araka izay isan'ny olona. Dia raha ohatra zany vitsy le olona ao an-trano, ohatra anankiroa, dia mitady ohatra hoe olona akaiky anazy eo koa hiaraka hihinana an'le zanak'ondry satria ohatra hoe mety tsy ho lanin'izy ireo. Aka araka izay isan'ny olona, ny olona rehetra samy araka izay tokony ho laniny avy no anisanareo ny zanak'ondry. Aka araka izay isan'ny olona. Amen. Diny fahadimy, zanak'ondry tsy misy kilema, izany hoe mbô kely izany, dia lahy izay iray taona. Zay le izy hoe zanak'ondry lahy iray taona. Iny zany ny alaina manomboka le 10, ohatra zao mois d'avril tsika mankalaza Paka, de le izy zany voasoratra ato mihitsy le andro. Efa tsatratra rehefa ankehitriny fa miovaova le daty. Dia iray taona no alainareo, alainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy. Io zany tsy voatery zanak'ondry le izy, na osy na ondry araka ny teny eto. Ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro faha-14 amin'ity volana ity. Manomboka le 10 zany mikarakara an'iny an, de tehirizina iny zanak'ondry iny zany mandra-pahatonga an'le 14. Faha-14 amin'ity volana ity. Amin'ilay volana notenenin'Andriamanitra tamin'izy ireo izany, dia hamono azy amin'ny harivan'ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Hariva no hamonoana azy. Ny Pasaka izany hariva. Amin'ny hariva. Jesosy. Amin'ny hariva no hamonoana azy. Dia hamono azy amin'ny hariva ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Io ny harivan'ny 14. Ary tsy haiko na azontsika, analany ny ra ka ateteny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny taotaom-baravaran'ny trano izay ihinanany azy. Eto moa izany tamin'ny fanafahana ny zanak'Israely teto tamin'izay fotoana izay. Dia misy ra latsaka izany dia iny ra iny natao tamin'ny tolam-baravarana. Dia hohaniny fa amintsika amin'izao tsy hanao an'izay eo amin'ny tolam-baravarantsika fa teto juste tamin'ny andron'ny Israely. Dia eto izany rehefa novonoina ilay zanak'ondry, nalana ilay ra natao amin'ny tolam-baravarana. Dia hohaniny dimy fahavalo, dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena. Le zanak'ondry zany manomboka le 10 efa eo, dia efa karakaraina eo. Le préparation zany dia 14 ny hariva, ny 14 hariva zany dia mamono an'iny, ohatra hoe 14 avril, amin'iny mamono an'ilay ondry, dia hohaniny amin'izany alina izany ny hena. Voatsatsika tamin'ny afo no hihinanany azy mbamin'ny mofo tsy misy masirasira. Ity zavatra ity izany ho an'ny kristiana fankalazana ny fetin'ny Paska. Dia ny fetin'ny Pasaka zany dia amin'ny harivan'iny zany le hena le 14 iny dia atsatsika amin'ny afo, sahalan'ny atao poulet rôti ireny zany, tsy azo andraso hoe atao amin'ny afo, voatsatsika tamin'ny afo, hazavain'Andriamanitra mihitsy zany le fomba narahan'ny zanak'Israely an'le izy. Dia henointsika moa le izy satria mbola misy teny mifanandrify an'izay daholo nomen'ny Tompo. Voatsatsika tamin'ny afo no hinanany azy mbamin'ny mofo tsy misy masirasira. Miaraka hanina io hena io amin'ny mofo tsy misy masirasira. Amen. Sady ampiarahana amin'ny anana mangidy. Sady hanina miaraka amin'ny anana mangidy. Ireny anana mangidy ireny zany azo ampiarahana aminazy, azo hanina. Amen. Dia sady ampiarahana amin'ny anana mangidy, aza hanina manta na voahandro amin'ny rano izy. Le henan'ondry zany tsy azo hanina manta sady tsy azo andrahoina amin'ny vilany fa atsatsika amin'ny afo, asalan'ny atono ireny. Izay zany no anaovana azy amin'ny andron'ny Paska. Dia aza hanina manta na voandro amin'ny rano izy, fa atsatsiho amin'ny afo mbamin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Retraretra zany. Ary aza asianareo sisa ho tra-maraina, fa raha tahiny misy sisa tsy lany ka tra-maraina, dia hodoranareo amin'ny afo. Tsy azo asiana sisa zany mandra-parainy andro. Dia raha ohatra tsy lany dia dorana amin'ny afo raha ohatra ka tsy lany. Fa tsy azo zany hoe asiana sisa mandra-parainy andro. Izay izany ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Ny amin'ny ankalazana ny Paska satria ino izy nanavotako anareo tany amin'ny tany Egypta. Dia avy eo tsika ka tenin'Andriamanitra hafa tohizako ilay izy. Ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy, ny valahanareo voasikina, ny kapanareo eo amin'ny tongotrareo, ary ny tehinareo ho eny an-tananareo, dia hohaninareo faingana izy, fa Pasaky ny Jehovah. Aleloia. Eo izao misikina tsara ianao an, dia. Misakafo toy ny rehetra fa le le teneniko hoe le tehina ho eny an-tananareo dia hohaninareo faingana izy de hanina faingana zany mihina faingana fa eto moa zany hoe tsy ho amin'izay intsony tsika hoe andeha hihina malakilaky an'iny fa atao zany le izy atao amin'ny afo de atao karakaraina ny rehetrarehetra fianakaviana samy eo de asiana anana mangidy de afaka ampiarahana amin'ny sakafo izay zany juste hoe Izay zany tsy maintsy atao amin'ny paska fa afaka mihinana ohatra hoe tsy tsy eh azafady tsy azo tsy azo tsy afaka mihina afa-tsy mofo masirasira kay azafady tsy afaka mihina raha tsy mofo masirasira tsy misy masirasira ay azafady mofo tsy misy masirasira miaraka amin'ny anana mangidy de ilay hena de eo amin'izay ianao le misotro ilay inona ma ty voaloboka. Voaloboka atao jus. Ary andininy faha-12, Fa handeha hamaky ny tany Egypta amin'izany alina izany Aho, ka hamono ny matoa rehetra amin'ny tany, amin'ny biby fiompy, ary ny andriamanitry ny Egyptiana dia hotsaraiko avokoa. Izaho no Jehovah. Ary ny rà dia ho famantarana ho anareo eo amin'ny trano izay itoeranareo, ary raha mahita ny rà Aho, dia handalo anareo, ka tsy hisy loza handringana anareo, raha mamely ny tany Egypta Aho. Eto moa izany tamin'ny fanafahana ny zanak'Israely, fa amin'ny vaninandro iainantsika izao dia efa tsy izay intsony tsika fa efa tsika ihany koa nentin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ny fahotantsika. Satria tandindon'ny Pasaka dia tandindon'ny nanomboana an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia ny ran'i Jesosy ilay mikoriana amintsika. Dia manaraka, ary izany andro izany izy dia ho fahatsiarovana ho anareo ka ho tandremanareo ho andro firavoravoana ho an'Andriamanitra hatramin'ny taranakareo fara aman-dimby. Hatramin'ny taranako fara aman-dimby no hitandremanareo izany ho andro firavoravoana ho lalàna mandrakizay. Hitantsika hatramin'ny taranaka fara aman-dimby izy ho lalàna mandrakizay. Izany hoe lalàna hatramin'izao andro iainantsika, marina tsika fa tsy ambany lalàna intsony, fa io zany hatramin'ny taranaka fara aman-dimby dia io zany le fankalazana ny Paska ary amin'ny alina. Dia andininy faha-15, Hafitoana no hinananareo mofo tsy misy masirasira, amin'ny voalohan'andro no hanesoranareo ny masirasira amin'ny tranonareo, fa na iza na iza homana mofo tsy misy masirasira hatramin'ny andro voalohany ka hatramin'ny fahafito dia Ka na iza na iza homana mofo misy masirasira, amin'ny andro voalohany ka hatramin'ny fahafito, dia ho fongorana tsy ho amin'i Israely. Eto izany, mandritra ny 7 andro le fankalazana le Pasaka zany. Manomboka le 14 hariva zany a, misakafo an'iny a, de rehefa avy eo amizay zany ianao mandritra ny 7 andro aorian'iny amizay zany. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sambo 15, 16, 15, azafady manomboka 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mandritra ny 7 andro io zany fankalazana an'le Paska. Fa le voalohany zany natao teo an, le nanana ny ondry iny tsy maintsy taperina mandra-parainy andro alohan'ny masoandro hiposaka. De tsy maintsy hohanina laniana le hena raha tsy lany dorana amin'ny afo. De manomboka eo amin'izay zany de fankalazana ny kristiana mandritra ny 7 andro. Manao fety, manadio trano, diovina ny trano, esorina ny loto rehetra dia. Raha misy ohatra hoe mananalelo amin'ny hafa ianao dia mifanantona sy ny sisa dia fety be zany mandritra ny 7 andro le fankalazana ny Paska. Fa tsy mijanona eo amin'le 3 andro, matetika moa mankalaza antsika dia Paka de lundi de Paka. Fa le izy 7 andro. Dia 7 andro iny zany dia anatin'ny mihina mofo tsy misy masirasira, tsy azo ampidirina ao zany ny misy sira, ny zavatra siramamy ohatra sira, fa dia tena tsisy masirasira zany ny mofo hohanina ao anatin'ny mandritra ny 7 andro sady mifety, izany hoe manao fiderana zany, midera, mihira, manjoro vavolombelona mandritra ny 7 andro iny. Fa na iza na iza, raha misy zany ny mandika an'io an, dia ho fongorana ho izy an, ho fongorana tsy ho amin'ny Israely. Tena hoe napetrak'Andriamanitra mihitsy io zany ho an'ny taranaka fara aman-dimby. Izany hoe tsy voafafa aty zany fa eo foana. Io zany le fankalazana ny Paska. Dia manaraka amin'ny teny ary amin'ny andro voalohany dia hisy fivoriana masina ho anareo, ary amin'ny andro fahafito koa hisy fivoriana masina, tsy hanao raharaha akory ianareo amin'izany andro izany, afa-tsy izay hohanin'ny. isan'olona dia izany ihany no hamboarinareo. Mazava be le tenin'Andriamanitra. Mandritra an'io zany manomboka amin'le voalohany, ohatra manomboka le 15 dia manomboka eo zany dia fivoriana masina, eo le midera, mihira, tenin'Andriamanitra, mijoro vavolombelona, manao louange ho an'Andriamanitra. Manomboky le ary amin'ny andro voalohany dia hisy fivoriana masina ho anareo hatramin'ny fahafito androny. Hatramin'le 21 le nitonona teo, raha ohatra ka manomboka le 14 le izy. Dia manomboka an'iny zany dia tsy manao n'inon'inona, tsy mandeha makaizakaiza, andeha hiasa sy ny sisa fa mijanona zany amin'ny toerana anankiray dia avy eo amin'izay zany ohatra hoe manao fe mandritra ny 7 andro iny zany dia tsy manao n'inona fa juste mikarakara sakafo, manao fety miaraka ao. Hoy izy hoe eto izy milaza hoe afa-tsy izay hohanin'ny isan'olona. Tsy hanao raharaha akory ianareo amin'izany andro izany afa-tsy izay hohanin'ny isan'olona dia izany ihany no amboarinareo. Andininy faha-17. Ary hitandrina ny andro ny mofo tsy misy masirasira ianareo. Mino aho fa misy tonga dia hiteny any ka zay miasa. Mahita excuse foana rehefa amizay. Efa zay efa napetraka ny Tompo dia ianao mandamina programme anao. Ianao miteny hoe ohatra hoe mangala congé ianao. Satria manko tonga dia eo foana ny raisika ka zaho miasa, ka zaho zao, ka zaho zao. Fa rehefa tsika ao anatrehan'Andriamanitra, rehefa tonga amin'ny fitsarana tsy afaka antsika zany handà, tsisy afaka handeha hanao excuse tsika be dia be. Amen. Fa rehefa teniny io dia tsika manatanteraka. Ary hitandrina ny andron'ny mofo tsy misy masirasira ianareo, fa izany andro izany indrindra no nitondrako ny antokonareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta. Dia ho tandremanareo izany hatramin'ny taranakareo fara mandimby ho lalàna mandrakizay. Naveriny fanindroany le teny. Naverin'Andriamanitra indray fanindroany eto. Amin'ny andro faha-14 amin'ny volana voalohany nony hariva no hihinananareo mofo tsy misy masirasira ambara-paharivan'ny andro faha-21 amin'ny volana. Izay ilay nisaintsika teo. Izany hoe manomboka amin'ny andro faha-14 ny hariva mihinana an'ilay izy dia mandra-pahatonga ny manomboka ilay 15 manomboka ianao 16, 17, 18, 19 satria le première de semaine, c'est dimanche. Raha ohatra ka hoe amin'ny calendrier biblique zany, lahady ny voalohany herinandro, de iny zany isainao mandritra ny 7 andro jusqu'à am'le 21, de hatramin'io zany tsy mihinana mofo afa-tsy mofo tsy misy masirasira, de manadio ny tranonao, tena hoe rehetrarehetra zany diovina amin'io, ny masirasira rehetra miala. Andininy faha-19. Hafitoana no tsy hisiana masirasira ao an-tranonareo, fa na iza na iza homana izay misy masirasira dia ho fongorana tsy ao amin'ny fiangonan'ny Israely, na vahiny na tompon-tany. Verina fanindroany izy eto, efa novakitsika teo dia mbola naverin'ny Tompo indray mandeha eto. Tsy hihinana na inona na inona izay misy masirasira ianareo, fa samy mihinana mofo tsy misy masirasira ao amin'izay itoeranareo rehetra avy ianareo. Amen. Amin'io fankalazana an'io, raha fahazoako anazy zany fanazavana eto, le herinandro 7 andro iny, ohatra fivoriana masina iny, na tsy voatery indraindray zany arakaraka, raha ohatra ka hoe hihaona amin'ny toerana anankiray mandritra ny 7 andro, na koa hoe samy amin'ny toeran'ny trano misy anazy eo mandritra ny 7 andro io, fa le voalohany, ohatra le 14 iny miray eo zany, miray toerana anankiray, de manomboka le 15 amizay zany samy any amin'ny tranony tsirairay avy, de mifamangy ohatra hein, mifamangy ohatra zay, ohatra zay zany fahazoako an'izy, fa arakaraka zany, arakaraka, tsy haiko mazava amintsika le izy. Zay zany le fankalazana ny Pasaka tenen'Andriamanitra ato amin'ny Baiboly. Vao vetivety ozy nampahalalan'ny Tompo ana ay ve ho azy zay le fankalazana ny Paska. Amen. Hatramin'ny faha-20 de vakitsika amizay koa Nomery, Exodus, non, Deutéronomie toko faha-16. Io koa vakintsika satria io nomen'ny Tompo teo a. Na raisintsika aloha Nomery avy eo Deuteronomia. Nomery toko fahasivy andininy voalohany ka hatramin'ny faha-14. Naverin'Andriamanitra fanindroany ato amin'ny Nomery. Niteny izy tamin'ny Eksodosy a. Dia avy eo izy niteny indray ato amin'ny Nomery a. Dia avy eo mbola niverina fanintelo izy niteny ao amin'ny Deuteronomia. Trois fois mihitsy. Izany hoe fampitandremana mihitsy izany ny tenen'Andriamanitra nampatsiahy ny zanak'Israely hoe tandremo, tandremo ny Paska. Fa ireto ny fankalazana ataonareo mandritra ny Paska. Dia nefa rehefa amin'ny fotoanantsika aty amin'izay ilay izy, nifafa, nifafa, nifafa. Hitantsika? Dia nampidirin'i Satana ilay fankalazana ny Noely. Hamafa an'io tsikelikely ilay fankalazana voalaza ato ny Kristiana. Noely anefa tsy araka ny ato anatin'ny Baiboly. Ny Kristiana tsy mankalaza Noely. Amen. Any Nomery toko fahasivy ny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy, ny nitandreman'ny zanak'Israely ny Paska tany an'efitry ny Sinay. Eto izany tany an'efitra Sinay indray izy ireo nanomboka indray nankalaza ny Noely satria azafady Paska. Tamin'ny voalohany taona lasa izany ohatra hoe taona lasa izy ireo dia tany Egypta. Dia nafan'Andriamanitra dia niteny Andriamanitra hoe ty zao izy ny Pasaka ho anareo. Ty Pasaka ty izy dia ankalazainareo amin'izao izy dia ho an-taranakareo fara mandimby. Amen. Dia ireto daholo ny fomba atao ao anatin'izay. Dia le hena tsy azo andrahoana na anamanta fa tsy maintsy atono. Dia iny hanina. Dia izay sisa tsy lany ariana amin'ny aty afo raha ohatra tsy lany mandra-parainy andro. Dia tonga indray koa zany taona manaraka. Taona manaraka satria izy ireto efa niala tany amin'ny Egypte, tany Egypte. Efa niala izy ireo zany tany amin'ny tany Egypte, dia efa nandeha izy ireo any an-tany an'efitra. Dia tany an'efitra izy ireo a, teo an'efitry ny Sinay nankalaza indray ny Pasaka, tonga indray zany ny taona ankalazana ny Pasaka. Dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy tany an'efitry Sinay tamin'ny volana voalohany tamin'ny taona faharoa. Izany hoe taona manaraka zany. Taona lasa le taona voalohany teo, dia taona faharoa dia niteny indray Andriamanitra tamin'i Israely, tamin'i Mosesy zany hoe tamin'ny volana voalohany tamin'ny taona faharoa taorian'ny nivoahany avy tany amin'ny tany Egypta ka nanao hoe aoka ho tandreman'ny zanak'Israely ny Paska amin'ny fotoany. Naverin'Andriamanitra indray izany, nampitandrina indray izy hoe aoka ho tandremanareo ny Paska. Amin'ny hariva ny andro faha-14 amin'ity volana ity. Mbola niverina indray ilay tenin'Andriamanitra hoe amin'ny volana ity hoy izy, ilay voalohan'ny volana izany amin'ny taona vaovao dia amin'ilay 14 an'ilay volana. Ny harivan'ilay 14. Hitandremanareo azy izy amin'ny fotoany araka ny didy sy ny fanao rehetra aminy no hitandremanareo azy. Izay. Misy fitandremana zany ao. Misy fitandremana didy napetraka ny Tompo ao. Dia ilay lazaina teo hoe tsy azo andrahoana fa atao amin'ny afo. Reny zany le tenenin'ny Tompo teo. Dia fotoana mihina mofo tsisy masirasira amin'ny harivan'ny andro faha-14 amin'ity volana ity no hitandremanareo azy amin'ny fotoany araka ny didy sy ny fanao rehetra aminy no hitandremanareo azy. Ary Mosesy niteny tamin'ny zanak'Israely mba hitandrina ny Paska. Dia nitandrina ny Paska tany an'efitry ny Sinay izy tamin'ny harivan'ny andro faha-14 tamin'ny volana voalohany. Eo ilay volana voalohany tenenintsika hoe mety hoe janvier tamin'izay fotoana izay, fa ny antsika moa amin'izao avril no ankalazana ny Pasaka. Fa le izy zany tena voateny ato hoe andro 14, le 14. Nefa amin'izao zany efa miovaova le izy. Dia Sinay izy tamin'ny harivan'ny andro faha-14 tamin'ny volana voalohany. Araka izay rehetra efa nandidian'ny Tompo an'i Mosesy no nataon'ny zanak'Israely. Ary nisy olona sasany izay naloto tamin'ny paty ka tsy nahazo nitandrina ny Paska tamin'izany andro izany. Dia nankeo anatrehan'i Mosesy sy Arona izy tamin'izany andro izany ka nanao taminy hoe, Maloto tamim-paty izahay. Ka nahoana maloto tamim-paty izahay, ka nahoana no sakanana tsy hiaraka amin'ny zanak'Israely hanatitra ny fanatitra ho an'ny Tompo amin'ny fotoany? Fa hoy Mosesy taminy, Andraso aloha fa hanontaniako izay andidian'ny Tompo ny aminareo. Satria nisy izany naloto tamin'ny faty ao. Naloto tamin'ny, ohatra izao manatitra faty mandevina. Amin'izao moa lasa le faty efa miditra am-piangonana daholo. Tena maloto zany le faty, tsy azo ampidirina zany ny faty amin'ny fiangonana. Jereo ny olona fotsiny eto, mety hoe nandeha nandevina io na nisy zavatra natao dia efa maloto, dia efa tsy azo mankalaza ny Paska. Izany hoe masina Andriamanitra antsika zany. Masina ary tena sarotiny izy. Nefa jereo nge, ary zany mihitsy tena Andriamanitra amintsika Malagasy, satria ny Malagasy tena milalao faty, ny Malagasy tena hoe manompo ny razana, ny Malagasy mamadika, maloto noho ny faty, manompo ny razana, mamono omby, mandeha mandeha mamonjy an'ireny nefa le tena hoe voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe maloto ny olona avy amin'ny faty, mamonjy faty. Maloto ary tsy mahazo miditra amin'ny tranon'Andriamanitra mihitsy. Amen. Nefa ankehitriny izay zavatra izay zany efa malalaka daholo. Efa azo atao daholo ny rehetrarehetra. Dia izay zany hoe mihalevona, mihalevona zany le fitsipik'Andriamanitra, le didin'Andriamanitra izay napetrany amintsika. Ka zay zany tian'ny Tompo averina raha antsika te handeha hiditra amin'ny ilay fanjakana. Amen. Satria Jesosy tsy tonga nandrava ny lalàna hoy izy, fa tonga hanatanteraka an'izany. Amen. Misy ny zavatra tsy zakantsika dia efa vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana izany. Fa misy koa ny zavatra dia mila tandremantsika. Amen. Dia reto zany olona reto niteny hoe zay izy naloto tamin'ny paty dia ahoana zany? Ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ny zanak'Israely hoe, raha misy olona eo aminareo na eo amin'ny taranakareo hatramin'ny fara aman-dimby maloto amin'ny paty na lasan-davitra, dia mbola hitandrina ny Pasaka ho an'ny Tompo ihany koa izy, amin'ny harivan'ny andro faha-14 amin'ny volana faharoa no hitandremany azy. Eto indray izany dia nomen'ny Tompo alalana izany satria eh, te hankalaza ny Pasaka izy ireo fa amin'ny volana faharoa. Ireo izay naloto tamin'ny faty izany. Amin'ny harivan'ny faha-14 amin'ny volana Faharoa no hitandremany azy ary ampiarahana amin'ny mofo tsy misy masirasira sy anana mangidy. Le pasaka zany miaraka amin'ny mofo tsy misy masirasira miaraka amin'ny anana mangidy. Reo zany miaraka. Miaraka raha ohatra ampiarahanao amin'ny ranom-boaloboka. Aza avela asian'ny sisa ho tra-maraina. Dia tsy avela zany tratra maraina le sisa. Ary aza avela hisy ho tapahany ny taolany. Izay zany nahatonga anazy hoe ahantona atao san'ireny poulet rôti ireny dia tsy azo tapahana le taolana. Ohatra antsika raha hahandro hena dia tapatapahana aloha. Fa le izy tsy atao an'izay. Fa iny zany izy ohatra hoe esorina ny hodiny sy ny sisa dia iny iny vatany iny atao atao ahoana moa zany? Eo atono zany, sahalan'ny atono ireny zany eo avadibadika eo. Fa tsy azo tapahana le taolany. Eto tandidin'le Jesosy hoe hitantsika le nombona tamin'ny hazo fijaliana izy. Dia alohan'ny andron'ny Pasaka, tsy ho tratry ny Pasaka tena izy dia nalevina haingakaingana ary mba tsy tsy ho tapahana hoy izy ny satria tamin'izany fotoana izany tapahana ny le le olona ahantona ireny zany dia tapahana ny ranjony, ny feny tapahana. Fa ny an'i Jesosy zany tsy maha Andriamanitra azy tsy tapaka, tsy tapahana ny an'azy fa nalaina haingana teny amin'ny nisy nangataka ny faty dia nalevina. Dia io zany le hoe teneniny eto hoe aza avela hisy ho tapahana ny taolana, araka ny lalàna rehetra ny amin'ny Paska ihany koa no hitandremany azy. Fa ny olona izay madio sady tsy lasan-davitra nefa tsy mety mitandrina ny Paska. dia ho fongorana tsy ho amin'ny fireneny, satria tsy nanatitra ny fanatitra ho an'ny Tompo tamin'ny fotoany izy. Ho meloka izany olona izany. Ary raha misy mivahiny eo aminareo, ka mba te hitandrina ny Paska ho an'i Jehovah, dia araka ny didy sy ny fanao amin'ny Paska ihany no hanaovany azy. Lalàna iray ihany no ho aminareo na vahiny na tompon-tany. Amen. Eto izany, na misy vahiny tonga eo, na misy olona mbola tsy malalaka te hankalaza Paska miaraka aminao, te hifidy miaraka amintsika, ohatra hoe miaraka amin'ny kristiana, dia afaka manao an'iny koa izy fa mankatò ilay didy. Manaraka le didy sy fitsipika ao dia miara afaka mankalaza an'le Paska. Amen. Izay zany ny ato amin'ny Nomery indray mandeha novakintsika teto. Dia hiditra antsika ao amin'ny Deteronomia amin'izay koa. Inona koa ny ambarany ao amin'ny Deteronomia? Deteronomia toko faha-16. Tsy maninona fa rehefa tapitra ny tenin'Andriamanitra afaka mamarana ny fotoanantsika. Fa hanazava an'izy satria izay no takian'ny Tompo teo dia tsy maintsy hazavaiko. Nanome anah koa izy nanazava aminah ny resaka fankalazana ny fety biblika ato anaty baiboly. Misy anaky fito ny fety tandreman'ny kristiana. Dia Nanazava koa izy ny amin'ny fanaovan-jiro, fa izay moa izany amin'ny fotoana mampety azy. Fa androany aloha ny tian'ny Tompo ambara dia momba ny Paska satria tsika nanao an'izay hoe nanao an'izay hoe fangatahana ny ran'i Jesosy hanadio antsika izay dia mahagaga anahy fa notarihin'ny Tompo tato amin'ity Paska ity. Ary nazavainy tsara dia teo nanomboka nisokatra ny masom-panahiko. Nefa hatramin'izay nanaky an'io Baiboly io hitako io fa tsy fantatro. Ary maro amintsika koa mety tsy mahalala. Amen. Deuteronomia toko faha-16, andininy voalohany, vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny andro firavoravoana telo, dia ny Paska sy ny Pantekosta ary ny Tabernakely. Ireo fetin'ny kristiana ireo. Dia misy anankiroa ihany koa. Raha tsy diso aho fetin'ny fetin'ny Tabernakely, fetin'ny Pantekoty, fetin'ny Paska dia misy anankiefatra azafady, misy anankiefatra izy an'izay. Mbola omeko antsika raha ohatra ka rehefa omen'ny Tompo alalana ny zava an'izay. Alléluia. Deuteronome toko faha-16 amin'ny anaran'i Jesosy. Tandremo ny volana Abiba ka ataovy ny pasaky ny Jehovah Andriamanitrao. Trois fois zay ny teny an'Andriamanitra teto zany tamin'i Mosesy. Fa tamin'ny volana Abiba no nitondran'ny Tompo Andriamanitrao anao nivoaka avy tany Egypta tamin'ny alina. Ary vonoy ny Pasakan'ny Tompo Andriamanitrao, dia ondry aman'osy sy omby. Eto zany afaka mamono biby izay tianao zany kay izy. Eo amin'ny tany izay hofidin'ny Tompo hampitoerany ny anarany. Amen. Ito zany tsy ny kristiana rehetra hanaiky an'ity. Tsy ny kristiana rehetra mihitsy. Fa izay voafidin'Andriamanitra manaiky andeha sy fahamasinana ny fankalazana ny Paska dia io izay voalazany io. Dia ankalazaina le Pasaka ao amin'ny toerana hoe iza ampitoerany ny anarany. Amen. Ao amin'ilay toerana trano ampitoerany ny anarany no ankalazana ny Pasaka ny Pasakan'i Jehovah. Amin'io fotoana io Pasaka araka ny Baiboly. Alléluia. Fa raha ny Pasaka ny fiangonana rehetra amin'izao efa miala amin'ny fanaovan'ny Baiboly. Efa miala miaraka amin'ity tenin'Andriamanitra ity. Amen. Mazava amintsika angamba zay. Aza ny mofo misy masirasira no haninao amin'ny fotoana amin'ny fotoana no haninao aminy. Aza ny mofo misy masirasira no haninao aminy. Hafitoana no hihinananao mofo tsy misy masirasira dia mofo pahoriana. Fa tampoka ny nivoahanao avy tany amin'ny tany Egypta, mba hotsarovanao amin'ny andro rehetra iainanao ny andro izay nivoahanao avy tany amin'ny tany Egypta. Haleloia. Mbola miverina ihany ilay mofo masirasira mandritra ny, tsy misy masirasira mandritra ny 7 andro. Amin'io fotoana io, ao anaty trano, diovina, diovina rehetra rehetra, esorina izay rehetra masirasira, esorina ny mofo rehetra misy masirasira na misy levure na misy carbonate tsy azo hanina mandritra an'ilay 7 andro ny Paska. Alléluia. Andininy fahefatra, Ary aoka tsy hisy masirasira eo aminao ao anatin'ny faritaninao rehetra, ao anatin'ny faritaninao rehetra, hafitoana, ary aoka tsy hisy hitoetra miloakalina ny hena amin'ny fanatitra izay novonoinao tamin'ny harivan'ny andro voalohany. Amen. Eo ilay hoe mihinana hena dia tsy avela hatramin'ny maraina. Ary ihany koa nambarany ny amin'ny faritaninao, amin'ny tranonao, amin'ny toerana misy anao, amin'ny fianakavianao dia tsy tokony hisy masirasira, esorina daholo ny adiady rehetra, tsy fankazahoana rehetra, fankahalana rehetra, mira madio tanteraka zany, ny anatiny sy ny ivelany. Amen. Fahadimy, tsy hisy azonao hamonoana ny Pasaka ny tanànanao rehetra, tsy hisy azonao hamonoana ny Paska ny tanànanao rehetra izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao, fa eo amin'ny fitoerana izay hofidin'ny Tompo Andriamanitrao hampitoerany ny anarany no hamonoanao azy. Rehefa hariva, tokony ho maty masoandro, dia tahaka ilay nivoahanao avy tany Egypta. Haleloia. Amin'ilay toerana fidin'Andriamanitra no anaovana azy. Ohatra izao nanao izy ireo namono ny zanak'ondry nasain'Andriamanitra nanao an'izay zanak'Israely dia tamin'ny toerana nisy an'izy ireo nanaovan'izy ilay toeran-kasitrahan'Andriamanitra. Dia nanaovantsika amin'ny Paska koa izany nanaovana an'io dia ilay toerana izay manaiky izay tena hoe vonona hankalaza an'ilay Paska marina no hanaiky an'io dia ao no ankalazaina ilay Paska. Haleloia. Fa misy zany fiangonana maro tsy hanaiky tsy hankalaza na aza tamin'ny testamenta vao io, ah zao io. Kanefa izy dia efa napetrak'Andriamanitra hatramin'izay ka hatramin'ny taranaka antsika fara aman-dimby. Ary andininy fahafito, ary atsatsiho amin'ny afo izy ka hano eo amin'ny tany izay hofidin'ny Tompo Andriamanitrao ary amin'ny lainao. Henemana no hihinananao mofo tsy misy masirasira, fa ny andro fahafito dia fara fivoriana ho an'ny Tompo Andriamanitrao ka tsy hanao raharaha ianao amin'izany. Amen. Zay izany ilay fetin'ny Pasaka mandritra ny 7 andro dia tsy manao n'inon'inona ianao izany, tsy manao n'inon'inona izany mandritra an'ilay Pasaka izay ankalazaintsika izany. Haleloia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Izay izany ny amin'izay fankalazana ny Paska izay. Dia hitantsika ny amin'ny Testamenta Vaovao hoe inona indray ny teniny ny amin'ilay Paska izany. Vakintsika Jaona, mijery ny Jaona tsika toko faha-18. Jaona toko faha-18 azafady. Jaona toko faha-18 andininy faha-28. Amin'ny anaran'i Jesosy vakina ny teny. Ary Jesosy dia nentiny niala tao amin'i Kaiafa ao anaty rova, ary maraina koa ny andro tamin'izay, nefa ireo tsy niditra tao anaty rova. Fandrao voaloto fa efa hihinana ny Pasaka izy. Dia vakintsika ihany koa ny Lioka, Jaona toko faha-13, andininy faha andininy faha-27. Jaona toko faha Lioka Jaona toko faha-13 andininy faha-27. 27 ka hatramin'ny faha-29 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary manaraka izany no nidiran'i Satana tao aminy ka hoy Jesosy taminy, Izay ataonao dia ataovy. Ary manaraka izany no nidiran'i Satana tao aminy ka hoy Jesosy taminy, Izay ataonao dia ataovy faingana. Fa tsy misy tamin'izay nipetraka nihinana nahalala ny antony nilazany izany taminy. Fa nataony sasany fa satria Jodasy no nitondra ny kitapo no nilazan'i Jesosy no nilazany. Fa nataony sasany fa satria Jodasy no nitondra ny kitapo nolazan'i Jesosy taminy hoe vidio ny zavatra ilaintsika amin'ny andro firavoravoana na na mba hanome zavatra ho an'ny malahelo. Ary efa Ajanoko hatreo. Dia vakintsika ihany koa, avy eo tambatro tonga dia hazavaina. Vakintsika ihany koa Lioka toko faha-22. Lioka toko faha-22. Lioka toko faha-22. Andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-16 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy izy taminy, Naniry koa raha naniry aho hiaraka hihinana mihinana ity Paska ity aminareo, dia ny mbola tsy mijaly aho. Fa lazaiko aminareo fa tsy mba hihinana izany. Ary hoy izy taminy, Naniry koa raha naniry aho hiara-mihinana ity Paska ity aminareo, dieny mbola tsy mijaly aho, fa lazaiko aminareo fa tsy mba hihinana izany aminareo afa-tsy mba hihinana izany intsony aho ambara-pahatanteraka izany. Amen. Dia Matio toko faha-26 andininy faha-17 hatramin'ny faha-19 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny voalohany andro Fihinanana ny mofo tsy misy masirasira dia nankeo amin'i Jesosy ny mpianatra ka nanao hoe, Aiza no tianao amboarinay hihinananao ny Paska? Ary hoy Izy, Mankanesa eny an-tanàna ho any, mandrenesa. Andrenesa. Mankanesa azafady. Ary tamin'ny voalohan'ny andro fihinanany ny mofo tsisy masirasira dia nankeo amin'i Jesosy ny mpianatra ka nanao hoe, Aiza no tianao hamboarana hihinananao ny Paska? Ary hoy izy, Mankanesa any an-tanàna ho any amin-dralehilahy, Ka lazao aminy hoe, Hoy ny Mpampianatra, Efa akaiky ny fotoako, koa ato aminao aho sy ny mpianatro no hitandrina ny Paska. Haleloia. Eto izany, ary nony hariva, toy izao koa. Ary ny mpianatra dia nanao araka ny nasain'i Jes- nasain'i Jesosy nataony ka namboatra ny Paska. Ary nony hariva ny andro dia nipetraka nihina izy mbamin'ny mpianatra 12 lahy, ary raha mbola nihinana izy, dia hoy Jesosy, Lazaiko aminareo, Lazaiko aminareo marina, marina tokoa fa ny anankiray aminareo hamadika ahy. Dia nalahelo indrindra izy rehetra ka samy nanontany azy, samy nanontany azy hoe, moa inona? Moa izaho va izany, Tompoko? Ary izy namaly ka nanao tamiko tao anatin'ny lovia, ka izy namaly ka nanao hoe, Izay niaraka nanatsoboka ny tanako, tananay tamiko tao anatin'ny lovia, izy no hamadika ahy. Haleloia. Eto zany a dia manambara zany le hitantsika zany le andro voalohany le andro niarahan'i Jesosy nihinana tamin'ny mpianatra le mofo tsy misy le mofo tsy misy masira miaraka amin'ny voaloboka, rano voaloboka zany dia tsy mbola tsy pasaka tamin'io, mbola tsy pasaka zany fa hitantsika hoe mbola préparation fanomanana zany, zay no antony nanirahany an'i Jodasy, mbola fanomanana hanomanana ny andro pasaka satria Jesosy tsy maintsy atolotra aloha vonoina, amen, tsy maintsy atolotra aloha izy vonoina vao zay. Vao zay misandratra dia amin'iny zany vao Paska, le nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty, satria izy niditra izy a amin'ny fijaliana, nomboka zoma angamba zay, zoma de zoma izy nampijaliana iny de sabotsy izy a. Sabotsy izy no no nonomboana tamin'ny hazo fijaliana zoma de sabotsy izy nalevina, sabotsy izy nalevina de tany amin'ny Fenatsita, lahady maraina amizay izy nitsangana. Amen. Tsy maintsy namita an'izay izany izy. Tsy maintsy hoe namita an'izay dia tanteraka izany ilay Pasaka ry tary amin'ny teneniny tary amin'ny voalohany izany, efa tandindon'i Jesosy io ary efa tao anatin'Andriamanitra izay zavatra izay, ilay zanako lahy tokana no ataoko ho faty hisolo an'ireto, hisolo antsika. Dia rehefa tonga izany izy tety ambony tany dia niteny izy, niteny ny mpianatra hoe tsy nareo izy a. Tsy hiara sakafo aminareo intsony aho mandra pialako amin'ity mandrapa mandrapahatongan'izany hoe eo amin'ny hazo fijaliana. Ary izy niteny hoe dia tsy hisakafo hiaraka aminareo izy raha tsy any miteny izy amin'ny andininy faha 20 amin'ny Matio a, hoe ary nony hariva ny andro dia nipetraka nihinana izy mbamin'ny mpianatra 12 lahy, ary raha mbola nihinana izy dia hoy Jesosy, lazaiko aminareo marina tokoa fa ny anankiray aminareo madika ahy. Dia nalahelo indrindra izy rehetra ka samy nanontany hoe, iza moa izaho va? Izaho va no moa izaho va izany tompoko? Ary izy namaly ka nanao hoe, izay niara-nijoboka ny tanako tamiko no izy. Eto izy manambara an'i Jodasy namadika azy. Ny zanak'ondry dia mandeha tokoa araka izay nanoratana azy, nefa lozan'izay olona. hahazoana ny Zanak'olona hatolotra tsara ho an'izany olona izany raha tsy ary akory. Ary Jodasy izay namadika azy dia namaly ka nanao hoe, Izaho va izany, Raby ô? Ary hoy izy, Izaho. Izaho va izany Raby ô? Ary hoy izy taminy, Voalazanao. Ary raha mbola nihinana izy, dia nandray ny mofo Jesosy, ka nony efa nisaotra izy, dia novakiny ka natolony ny mpianatra, ary hoy izy, Raiso. Raiso, ary nandray ny kapoaka, raiso, raiso hano ity tenako ity, ary nandray kapoaka izy, ary ka nony nisaotra izy, dia natolony azy ka nataony hoe, sotroinareo rehetra ity, fa ity no rako, dia ny amin'ny fanekena izay nalatsaka amin'ny maro ho famelan-keloka, ary na ary lazaiko aminareo marina, ary lazaiko aminareo. Fa hatramin'izao dia tsy mbola hisotro itony vokatry ny voaloboka itony intsony aho, mandra-piavin'ny andro hiarahako misotro izay vaovao aminareo any amin'ny fanjakan'ny Raiko. Dia eto izany nanambara Jesosy hoe, hitantsika eto le rano sotroina dia ranom-boaloboka, aza miteny mihitsy Jesosy hoe ranom-boaloboka. Eto izany Jesosy dia nampianatra ny mpianany hoe ahoana ny ataonareo fahatsiarovana ahy, dia misotro ny rako izany dia ranom-boaloboka sy ilay mofo tsisy masirasira. Eto izy nampahalala ny mpianatra fa mbola ao anatin'ny miomana izy ireo ho an'ny Paska. Fa rehefa Jesosy amin'izay izany maty dia nitsangana tamin'ny andro fahatelo dia iny ilay Paska dia niseho tamin'izy ireo. Amen. Amen. Zay izany le momba le Paska, tsy haiko na mazava amintsika. Fa ny vakiko teo daholo zany izy mba ho azontsika zany ny référence ao anatin'izay. Ka io zany zay le fitandremana azy takin'ny Tompo amintsika. Zay le fitandremana takin'ny Tompo amintsika. Nomery toko fahasivy andininy voalohany ka hatramin'ny faha-14. Afaka mbola vakianao any an-trano Deteronomia toko faha-16 andininy voalohany. Deteronomia le izy teo toko faha-16. Andininy faha-16, andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Nomery 9, 1, 11. Amen. Haleloia. Isaorantsika ny Tompo lehibe izay fampahafantarany an'izay Pasaka izay zany. Fa zay zany mila fantatsika hoe le teo zany a, le fankalazana ny Pasaka 7 andro a, de mofo tsisy masirasira, de madio ny anatinao rehetra rehetra, ny anatin'ny trano, ny vatana, saina, ny fanahy madio, de mankalaza an'le hafitoana an'le an'le mofo tsisy masirasira hohanina zany. Dia tsy atao tafiditra anaty trano mihitsy zany ny sira, ny zavatra hoe sirasira mamimamy zany. Amen. Dia rehefa avy eo amin'izay koa moa zany hoe tonga zany Jesosy tety ambony tany dia mbola nanazava ny mpianatra izy ny nanao préparation, préparation alohan'ny Paka zany io, nanirahany an'i Jodasy hividy mofo iny, hoe aiza no nisotroantsika hihinanantsika ny Paska, fa mbola tsy Pasaka io le ry zareo niaraka nipetraka tao le izy nanome tenany sy ny rany io, tsy mbola Pasaka io, Amen. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Isaorantsika ny Tompo ny amin'izay fanazavana izay, somary lavalava. Izy moa izany no mitondra ny fanazavana, izy ihany koa mitondra ny teny. Fa io izany no takin'ny Tompo amintsika izany, hiverina izany amin'ny hiverina amin'ilay fampianarana voalohany mihitsy izany. Alléluia. Mba tena hankalaza ny Pasaka ara-dalàna izany tsika. Fa ny Israely izany tena hoe na tena hoe nasain'Andriamanitra mihitsy hoe tsy maintsy mankalaza an'ireo isan-taona. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'izay teniny izay voaraintsika teo a. Ary mbola ampitako ihany koa izay hafatra izay satria takian'ny Tompo. Takian'ny Tompo ampitako izany ilay izy amin'ilay hoe fankalazana ny Paka. Amen. Dia mbola ao koa ilay fety anankifito voalazan'ny Baiboly. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra ô. Andriamanitra lehibe mahagaga. Isaoranay Anao eram-po eran-tsaina ny faritra. Satria nanatrika anay Ianao. Jesosy malala ô. Raha izay manokana dia tsy mahalala n'inon'inona fa mandeha fotsiny amin'izao ny amin'ny fankalazana ny fetinao. Mihafafa, mihafafa izany teninao izany Jesosy. Kanefa kosa ianao ny teniko tsy miova maso mandrakizay. Tompo malala ô. Amboary mandrakariva Jesosy izay. Amboary mandrakariva izay Tompo malala. Dia feo hatrany izay, ampaherezo hatrany izay Jesosy ô. Ka izay rehetra lazainao aminao, lazainao aminay dia ho tanterahanay. Tsy hanamafy ny fonay izay Jesosy ô. Misaotra Tompo, voninahitra Anao, dera Anao, Anao izay rehetra. Anao hatramin'ny taon-dridrao mandrakizay dia isaorana Ianao lehibe Jesosy malala satria nanome hery ahy Ianao fako nizara an'izany Tompo malala fonako eto anatrehanao koa izay rehetra teny tokony voateny nefa tsy voateniko teny tokony ho lazaina nefa tsy voalazako mifona Jesosy ô Amindrafo ireo e. Averiko any aminao ny voninahitra Jesosy. Averiko any aminao ny voninahitra Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Isaorantsika Jesosy ny teniny ny amin'izay Pasaka izay, ny amin'izay fanazavana izay, izay izany fankalazana ny Pasaka takian'ny Tompo amintsika. Dia isaorantsika Azy, kalazaintsika Izy. Mametsaka voninahitra izy fa anjaran'ny tsirairay izany mandray an'izay. Fa io tsy voatery hoe tsy voatery hamorsena, forsena tsy maintsy ho izay fa arakaraka ny fahatsapanao. Fa izay vao nambaran'ny Fanahy vao vetivety izany dia hazavaiko amintsika hoe io izany nandidian'ny Tompo ary mazava mihitsy ny fanazavany ao amin'ny Deoteronomia, ao amin'ny Nomery, ao amin'ny Eksodosy. Mazava. Amen. Hanaraka hira anankiray tsika zany an dia omeko antsika eto ny programa ny amin'ny fotoana manaraka ny amin'ny programantsika tapitra androany moa fifadikana tapitra efa maraina moa tsika zay tapitra omaly an. Isaorantsika ny Tompo lehibe. Tena hoe mahatsapa reraka fa ny Tompo manome hery. Manome hery. Amen. Hoy ny Tompo hoe tsy foana ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Alléluia. Dia. Mampahery antsika rehetra zany. Ny aleo aloha teneniko le izy dia avy eo manana fotoana antsika. Ny programme zany dia ohatra izao an. Manomboka zany tsika larobia maraina, larobia maraina zany an dia fijoroa vavolombelona zany alefako mandritra ny 10 andro zany. Fijoroa vavolombelona dia aorian'ny fijoroa vavolombelona vavaka fohy dia aperana zany. Fa le vavaka zany mila antsika zany na dia hoe tsy mivavaka aza mila tsy maty le vavaka. Mila tsy matimaty ny vavaka antsika. Aleo ary tsy mifady hanina toy izay tsy mivavaka. Amen. Satria ny vavaka no herintsika. Ka le fifadian-kanina zany mijanona fa le vavaka tsy mijanona. Mivavaka antsika zany fa hoe mba avelantsika kely maka aina kely zany tsika. Fa mibahana zany ny fijoroam-bavolombelona. Amen. Naraka fijoroam-bavolombelona tsika. Ho tohizako le fijoroam-bavolombelona farany tapahantsika iny. Misy anankitelo angamba sisa zay, partie 5, 6, 7. Dia avy eo amin'izay tohizantsika amin'izay koa misy fijoroam-bavolombelona ny lanitra sy ny helo. Vehivavy anankiray nento an-toby tany an-danitra sy tany amin'ny fahaverezana. Dia aorian'izay aorian'izay zany tsika le 18 manomboka indray fifadian-kanina ataontsika ho an'izay ianao. 7 andro. 7 andro izy nangataka amin'ny Tompo aleo 7 andro satria efa nanao 15 jours tsika dia 7 andro le izy. Dia vavaka fifonana ho an'ny firenentsika eo mandritra ny 7 andro. Isam-bolana zany tsika manao fifadian-kanina mandra-pahatonga ny faran'ny taona. Faran'ny taona amin'izay afaka ny adidiko dia ny Tompo amin'izay hitondra ny tsirairay. Izay tondrany tsirairay azy fa mamita aloha izay asa ampanaovin'ny Tompo anahy dia mamita manao ilay izy. Amen. Dia mois d'octobre eo tsika manomboka manao fivadikana 21 andro. Dia angataka antsika ny Fanahy Masina amin'io hameno antsika. Alléluia. Dia mois de novembre, décembre zany apetraka antsika amin'ny Tompo ihany koa ny fitarihany momba an'izay. Amen. Zay zany programme antsika. Dia aorian'le amin'le 18 io zany fifadikana 7 andro. Fahadianantsika 7 andro. Dia aorian'izay amin'izay koa tsika miato kely koa. Dia manomboka antsika mandinika ny tenin'Andriamanitra ihany koa satria efa niteny an'izay aho. Dia nanomboka nidinika antsika manomboka any amin'ny Genesisy. Dia raha sendra tonga ny fifadikanana dia tapahana dia avy eo manohy indray. Amen. Dia raha misy ny dia rehefa manomboka zany ny efa tapitra ny fifadikanana dia misy ihany foana koa eny anelanelany eny zany manampy antsika ilay fijoroan'ny vavolombelona. Amen. Zay zany no programme omeko antsika dia isaka maraina le izy. Atao isaka maraina, isaka amin'ny 2 maraina zany tsika manomboka. Amin'ny 2 maraina manomboka ny vavaka ataontsika eto, fijoroam-bavolombelona ataontsika eto. Dia zay zany ny alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, dia ny zoma alim-bavaka rahantsika eto. Ny zoma zany tsika misy vavaka alim-bavaka. Ny sabotsy amin'ny 2 ihany koa maraina. Dia ny alahady zany manao repos tsika. Manao repos aloha tsika fa après zany tsy fantatro izay programme eo rehefa manao fifadikanana. Mety hisy ny alahady. Amen. Fa amin'izao aloha tsika manao repos kely. Za koa haka aina fa reraka. Alléluia. Amen. Dia mino aho fa mazava amintsika ilay izy, mazava amintsika ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Voaraintsika ilay fanazavana teo aloha sy ilay teo aoriana hoe ny amin'izay Pasaka izay zany. Dia adinoko nanazava zany, tsy haiko na voateniko teo ilay hoe Jesosy zany dia alohan'ny hiditra izy zany hahatanteraka an'le hahatanteraka an'le Pasaka zany, le fankalazana ny Pasaka zany azoantsika azy tsy taloha. Satria le verset teo manko tonga dia niraisiko. Mba tokony raisiko tsirairay fa za tsy nanana fotoana handinika an'ilay izy. Le fankalazana ny Pasaka zany aorian'i Jesosy, teo amin'i Jesosy ao amin'ny hazo fijaliana izy vao tonga le fankalazana ny Pasaka. Dia raha mamaky tsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio a, le hoe tamin'ny andro voalohany dia tonga Maria andeha hitondra zava-manitra sa inona no entiny ho any amin'ny fasana hijery an'i Jesosy, dia tamin'iny efa nitsangana Jesosy. Iny le voalohany herinandro ny alahady. Fa Jesosy zany niditra izy na ny alakamisy angamba izy nosamborina iny sy lakamisy de ny zoma izy tonga le fampijaliana sy ny mandalo fitsarana de avy eo sabotsy izy angamba nanomboka non tsy zay le izy azafady nisamborina izy alakamisy de io zany andro alohan'ny paska zany tratrarin'Andriamanitra ho tanteraka mihitsy zany le andron'ny paska. Haiko na azontsika le izy. Le izy zany andron'ny pasaka zany a, ho tanterahana satria le izy efa voadinik'Andriamanitra hatraty am-boalohany efa niteny izy ny paska ary efa nanazava izy le hena tsy azo tapahana de efa manambara ny tenan'i Jesosy io, le zanak'ondry. De pasaka zany efa nankalazaina hatramin'izay efa fetin'ny kristiana. De rehefa tonga ato amin'ny testamenta vaovao zany hanatratra an'io mihitsy zany Jesosy ho tanteraka le paska izy ilay paska. Amen. De alakamisy izy nosamborina, Jodasy namadika azy, de talohan'io nefa zareo niara-nisakafo aloha. De ny Tompo amin'iny zany nampianatra an'zareo ny fanasan'ny Tompo. De hoe tio izy ataonareo fahatsiarovana ahy ry mofo tsisy masirasira. De le rà fahatsiarovana ahy koa izy ity sotroinareo. Fa zaho izy tsy hisotro intsony, tsy hiraika aminareo intsony mandra-pahatongako any amin'ny Raiko izy tonga any koa nareo de zay vao hiaraka hisakafo eo. Zay le fiarahana amin'ny latabatra miaraka amin'i Jesosy le amin'ny rehefa antsika hihaona aminy. Dia io zany le tenenin'i Jesosy le alakamisy amin'izay izy nosamborina amin'izay izy aorian'iny satria Jodasy amin'izay nandeha hoe andao fa ary izy samborinareo tonga amin'izay iny alohan'ny pasaka herinandron'ny pasaka mihitsy zany io nosamborina amin'izay Jesosy alakamisy dia zoma izy nandalo nentina tamin'i Pilato tamin'ny iza daholo nitsara anazy dia niteneny hoe Barnabasy ve ianareo sa Jesosy? Ah Barnabasy. De Jesosy amin'izay nentina amin'izay zany, nentina amin'izay izy ny reo rehetra rehetra reo zoma e, zoma iny amin'izay izy nentina teo amin'ny hazo fijaliana de nofatsihina, de le nofatsihina amin'izay izy rà nitete. Dia tanteraka rehetra rehetra teny hoe nividena ny ràn'i Jesosy dia nisy lehilahy anankiray ankavia ankavanana. Adinoko nanazava an'izay. Le lehilahy anankiray ankavia izany dia iny izany le olona izany hoe nandà an'i Jesosy izany. Tsy mino an'i Jesosy dia ny anankiray ankavanana iny no voavonjy. Iny ny sorona misy tena Andriamanitra manambara an'izay koa fa tsy tadidiko le izy. Fa misy antony koa le anankiroa eo ankavia sy ankavanan'i Jesosy. Amen. Fa rehefa azoko le izy voaraiko dia azavaiko ihany koa. Dia rehefa le ràn'i Jesosy zany nitete le vita ny nenay dia ny maizina ny tany aman-danitra. Dia teo amin'izay Jesosy zany hoe Teo am'zay de le hoe triatra le tempoly a, le le ino ma ty le lamba masina triatra, le lamba fotsy a dia maizina ny tany aman-danitra, de eo nino reto olona ny gardien teo reo zany vao nino le miaramila teo reo hoe tena zanak'Andriamanitra nisy nino zany, efa nahita an'le tany maizina ny tany aman-danitra. De le fahamaizinana io mety adiny 2 adiny 3 teo a, de avy eo am'zay zany a, niteny am'zay zany nisy lehilahy anankiray nandeha nangataka ny fatin'i Jesosy, de nararaotina haingankaingana zany le fatin'i Jesosy nalevina tsy ho tratry ny andro sabata, satria ny andron'ny sabata sabotsy, le andron'ny sabata fitsaharana. Ny andro sabata tsy miasa ny Jiosy amin'io. Izay mihitsy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra na amintsika ary andro sabata tokony hoe tsy manao n'inon'inona mihitsy fa manompo manao asan'Andriamanitra. Fa ny voalohan'ny herinandro dia alahady. De amin'ny calendrier biblique zany efa vetivety zao nampahalalan'ny Tompo anazy zay, le bibli- le calendrier, le andro zany izy tamin'izany fotoana zany manomboka hariva, tsy manahaka amin'izao andro iainantsika zao, satria niova, niovana le izy taty aoriana. Fa le izy zany, raha tena calendrier jiosy, de ny hariva ny, ohatra zao androany le 4, de androany hariva zao le 18, efa le 5, ohatra zany calendrier jiosy taloha. Ohatra zao androany, ohatra zao Jesosy ny zoma hariva izy efa na ny zoma hiditra, nihiditra ny zoma hariva zay izy, nesorina haingana zany nisy nangataka ny faty, satria tsy maintsy tapahana ny tongotra raha vao maty eo. De ny anankiroa ny tapaka ny tongotry, le ankavia sy ankavanana, fa izy tsy notapahana mihitsy ny taolana. Dia avy eo izy nentina tany am-pasana, nisy nangataka ny fatiny, de nentina tany ankaingana tsy ho tratry ny sabata, alohan'ny hitsofohan'ny masoandro ny azoma, satria zoma miditra zoma efa miditra sabata, zoma hariva efa miditra sabata, efa miditra sabotsy. Zay le calendrier biblique zany. Fa am'izao le izy miova ny. Raha ohatra am'izao vaninandro iainantsika zao zany, am'le tontolon'ny andro iainantsika zao physique, dia maraina vao, ohatra zao zao maraina zao vao le 5. Fa ohatra tamimaly hariva zany, raha ohatra ka calendrier biblique izy, maly hariva efa le 5 jusqu'à amin'ny androany hariva, 24 heures. Fa raha ohatra ka amin'ny calendrier normal amintsika, amin'ny vaninandro iainantsika zao, de manomboka zao maraina zao le 5 jusqu'à rapitso maraina le 6. Alleluia. Ka Jesosy amizay zany rehefa nalaina haingana zany hiditra zoma, nesorina haingana izy zany, de noentina tany am-pasana tsy ho tratran'le sabata, ilentika masoandro, de nalevina. De tanteraka zany Jesosy ny andro sabata, de ny hoe nitsahatra izy tao amin'ny fiainantsita ary niditra tany amin'ny fiainantsita iny, de nitsangana amizay izy ny alahady iny. Amizay zany mahatonga ny kristiana mankalaza le alahady. Fa raha ara-baiboly, de ny sabotsy no andro ivavahana, asabotsy no nitsahatra Andriamanitra, hoe fitsaharana ho azy ary anaovana asa fanompoana azy. Amen. De iny zany tanteraka le pasaka hatramin'ny aty amin'ny vakitsika teo, nazavaintsika teo, le nasainy notandremana, de hitanteraka hatramin'ny izy zany hoe nomboana teo hazo fijaliana, de andro le nasamborana azy alohan'ny pasaka, mba hatanteraka le hoe izy ilay pasaka ho antsika. Amen. Tsy haiko, mety misy mazava antsika, mety misy mbola tsy mazava antsika, satria sarosarotra le izy. Halleloia. Na za koa ary nandray an'izy sarosarotra, fa isaorana Tompo hoe manazava foana ny Fanahy Masina. Alleloia. Manazava eny miandalana eny Tompo, de mazava tsikelikely. Fa ny tena hoe zava-dehibe zany, de le fankalazana ny paska, 7 andro mihinana mofo tsy misy masirasira. De le izy raha amin'ny calendrier zany zay, ny tena hoe voateny ao anaty baiboly, de 14 le paska. Ary le izy zany tsy miovaova mihitsy le daty, fa voalazany eo foana hoe 14 14, raha namaky teo. Kanefa amin'izao vaninandro zao le izy miova. Amen. Tena araka hira antsika, dia faranako ny fotoana. Tous les anges sa sainteté. L'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau, immolé. Mihatehaka ho an'i Jesosy tsika, velona ny Jesosy tsika, velona ny Tompontsika, haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy amin'ny fanavotanao anay, misaotra Jesosy amin'ny fanafahanao anay, misaotra Tompo, misaotra Dada malala, misaotra Jesosy, hasandratra Ianao, indraindraina Ianao, misaotra Tompo, Aleloia, Amen, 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 voninahitra ho an'i Jesosy a, misaotra antsika rehetra nahatratra hatramin'ny farany a. Misaotra antsika, ny Tompo anie homba antsika ary tsy handao antsika Izy fa eo amintsika mandrakariva. Dia rahampitso indray ny fotoanantsika, rahampitso maraina amin'ny 2 dia mihaino ny fijoroana vavolombelona antsika. Amen. Dia mirary soa daholo tompoko a. Ho antsika tara dia afaka antsika manaraka an'ilay tenin'Andriamanitra teo aloha. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Amen. Tahin'i.